Lolomona, andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Faly. Rakoto. Sinèse. Fetra Sarobidy. Ary Tahiana Nantenaina. Miaraka amin'i Salohy. Anjariliva. Ary Ny Ravo. Roland Ramanantsoa no nindray feo. Anjariliva no nanatontosa. Eh, tonga aty amin'ny tanàna ihany aty. Tonga aho fa toa faly sahirana taorian'ilay nofiko tamin'ny neny Nosy ireny. Ary teto mihitsy ange izy no nanakan-dalana tamin'ilay nofiko farany teo iny e! Inona ary no tiany ho ambara? Hum! Hum! Aleo aloha hitsatoka kely eto ka. Eto mahatazana ny tanàna votro ery ambany ery. Ohatran'ny hitarina sy navaozina ange izany EPP izany e! Hum! Io vohitra io. Ao izay dadatoa Randriana rahalahin'i Dada, any sisa havako ety. Dia izany tazako mierinerina ambany avaratra atsinanana izany Vohimasina. Misy ny rova sy ny tanàna naliana taloha. Dia i Vohitravo no misy ity ala kininina io. Hum! Fangalana kitay sy ari-botso fahiny. Ary farany, Vohitsary ry ambony avaratra andrefana io. Ao ny tranon-drazana nipetrahana nifandimby hatramin'izay. Tao moa dada sy neny izany no nipetraka fahavelona. Dimbiasako indray ankehitriny. Naivo izao no mba namako. Humm, ah nahoana reo izy mahita ahy e? Hum, ary andeha hidina ao an-tanàna any Vohidroa amin'izay aloha fa atoandro ihany ny andro. Ato amin'i dadatoa rangahy no hivantana. Ody ry dadatoa a! Ody e! Oadray le retsy marina fa anjava marina. Manahoana dadatoa? Manahoana se andray. Ela izany ry se ry fanjava a! Faly be aho mahita anao ry dadatoa a! Za koa anie anaka toy izany e! Ary izao, vao omaly mihitsy aho izao no nieritreritra an'i se. Hay se za no avy aty ko! Gaigy indray koa izany ko! Izany ve ry dadatoa? Eny e, tampoka be ka tsy afaka nampilaza fa miala tsiny aloha e! Tsy maninona ry se a! Fa mandrosoa aloha e, mandrosoa! Mazotoa dia mazoto ekany e! Petrapetraha zato izy. Eh, sady tena lanaky ny dia tongotra mihitsy ko. Valo kilometatra avy ao Miandrosoa no mankaty anaka. Taloha izany tsy misy dikany ry dadatoa fa hum, izao toa lasa tsy zatra intsony e. Any Antananarivo mantsy mandeha bus foana fa sao tara. Eh, izany ve? Hum, ny andro koa moa efa maizina e. Aa, andraso aloha hikarakara sakafo ho an'i se aho a. Vetivety fa tena hitako hoe noana mihitsy izy amiko. Humm, aza misahirana mandrehatra afo izany ianao ry dadatoa a! Andro efa amin'ny roa izao ko! Audrey, aza matahotra se fa tsy mila mandrehatra afo izany aho e! Misy ambin-tsakafo mbola mafana be mihitsy ao. Hay ve? Humm, nataony solo betsaka manko ny vary e! Fa hoe ho avy eo Rabeza handalotra an'io rindrina ao avaratra simba ao io e! Kanjo nampilaza teo izy fa tsy ho afaka indray hono ko. Humm, tsy maintsy hiakatra eny Manandaza ihany aho rehefa avy eo ka. Zany ve ry dadatoa? Eny hoa, fa andraso vetivety aloha alaiko ny varin'se a. Io ara ry se a, ataovy dia eo no mety e. Hen'omby sy tsaramaso io a. Oay! Mety e? Tena mety tsara ka. Ka tsy hiara-kihinana amiko ve zany ianao sa? Humm, vao avy nametraka sotro koa anie za io e. Aza tsony leroa ny kibo asiana an'izany a! Ah, mazotoa se ry Fanjava a! Misaotra ary e! Fa hono ary dadatoa? Ahoana anaka? Angaha hoa natambatra amin'ny tranon'i dadatoa ny biraom-pokontany e? Gaga be aho nahita ny soratra sy ny saina mijoro ao alohako. Hay ve! Ato mihitsy ny biraom-pokontany ka! Ary za anie ny filoham-pokontany eto Vohidroa e! Efa ho roa taona izay a! Angaha? Andry! Hay ve? Eny hoa! Ka nolanian'ny olona tamin'ny fifidianana dia tsy hita fa noraisina ny andraikitra re anako a! Tsara izany ry dadatoa. Avy eo dia nitarina niatsinanana nipaka tany amin'ny arabe ny trano satria ny tokotany malalaka rahateo moa e! Dia tao no natao birao. Fa le birao taloha naninona? Hum! Teny Avarabohitra iny e! Iny efa nianjera ry Sety a! Hay va re e! Mihidy izao ny fokontany tazako ako. Aa ka amin'ny 11 atoandro aho no mihidy ny maraina, dia amin'ny telo indray no mivoha. Fa ahoana ry Fanjava? Mandinika an'se aho eto hoe. Fa ahoana e? Ka. Ohatran'ireny hoe vao hitan'i dadatoa ireny indray za ako. Aa! Dia tena i dadabe anay navela ange se ty e! Na ny endrika, na ny vatana. Hatramin'ny fomba firesaka sy le fitsikitsiky kely aza e! Zany ve ry dadabe? Dia ny anaran'i se koa aza moa nataon-dRandimby rain'i se hoe Fanjavako. Ohatran'le dadabe anay ihany koa e! Marina tsy ohatran'ny mahita azy tamin'izany aho mahita an'i seko. Fa hono a, firy taona moa se io zao ka? 27 taona katroka amin'ny volana ambony aho zao ka! Fa mampahatsiahy ny tantara mampalahelo loatra le tantaran'i dadabe Fanjava taloha nolazain'i dada tamiko taty aoriana e! Ie, tantara mampalahelo sy mampihoron-koditra tety fahiny le izy e! Izay aza mbola tsy teraka akory ange tamin'izany ko! I dadabe Fanjava mbola tovolahy zandrin'i se aza tamin'izany fotoana izany ko! 27 taona ohatran'i se izao izy vao nanambady ny renibenay e! Rehefa tsy raikitra moa ny azy sy le eh eh fantatr'i se ihany e! Ka tokony tsy nataon-dry dada an'izany Fanjava izany ny anarako fa hoe Fidina Bertrand e! Zay izao no tiako iantsoana ahy. Se ty koa. Ka izao e, na i Fidy a, na i Fanjava, na i Bertrand, tsy i se daholo ihany ve e? Izay no anarana efa nahabotrabotra an'i se kosa ko, izay no izy ry Fanjava a! Ah, tsy dia tiako loatra ry dadatoa a! Fa avadiho aloha ny resaka e! Ohatray, eny tokoa a! Hono ary se. Vita aloha ve zany ny fianaran'i se zao de hanao dokotera amizay ve se io sa ahoana e? Ny hoe dokotera aloha tsy mbola zany angamba fa assistant na infirmier e. Zany dokotera zany ange ry dadatoa mbola mila fianarana taona maro e. Zany ve? Ny ahy paramed no nataoko. Hay! Ka de hiasa zany sady efa nitarina manko ny CSB deux an! Ka mety handray mpiasa maromaro ao Manandaza ao. Humm, mbola tsy any aloha ny eritreritro e. Ohatry. Afaka roa taona angamba izany vao ho tanteraka. O ry Fanjava, fa ahoana indray ary ka? Hamely maso ny anaran'i Dada aloha ry Dadatoa a! Ho karakaraiko sy ho hatsaraiko daholo aloha ny trano sy ny taninay. Izay no efa fanekena nataoko tamin'i Dada teo andoha fandrinany talohan'ny nialany aina. Humm. Ka tsara sy mety aloha izany e. Nefa zao ry se a, raha tsy eo ny vola afaky ny hanao inona ary se e? Humm, aza matahotra ianao ry dadatoa f'efa mba nanangona ny hoenti-manana manatanteraka an'izany ihany aho e. Sady nianatra ange za tany no niasa e. Be dia be ny zavatra nataoko ahazahoam-bola e. Hay kosa, tsara izany ry se a. Tanteraho araka izay eritreretan'i se azy ary e. Za mitso-drano an'i se foana aho e. Misaotra ry dadatoa. Asa zao ze mba nataon'i Naivo tao nandritra an'izay dimy taona tsy naha teto azy zay ko. He Tess, tena olona azo itokisana sy milay le Naivon'i se a! Sambatra se manana azy ka, marina moa. Zany ve ry dadatoa? Izy koa efa tena matotra. Tsy zokin'i se moa izy iny? Ehe, 34 taona izy zao, zany hoe zokiko fito taona e! Humm. Ka tafaraka samy tokan-tena tsy manambady eo zany nareo roalahy ko! Asa izay hafaliany zao mahita anse a! Asa aloha! Humm fa avadika ihany ny resaka e! Inona aloha ny vaovao hatramin'izay ry dadatoa? Ny vaovao ve? Ny vaovao aloha tena misy aloha e! Raha tonga kely iray volana talohan'izao se a! Dia nahatratra hira gasy sy ny famonoan'omby be tery Vohimasina tery. Fa nisy inona teny Vohimasina? Ka efa vita daholo ry se a! Na ilay rova simba teo an! Na ny fasana fito miandalana saika nihoro. Dia efa nafindrany daholo indray ireo razan'andriana tao Vohitraivo e! Hay ve? Dia tsy misy ninininona intsony izany le fasam-bao Ambohitraivo ao? Aa, tsy misy intsony ao ka. Sady loza ange ry se ty fa nisy namaky io fasana io tamin'ny telo taona lasa e. An? Eny hoa. Le fasan'andriana vaovao namindrana razana tao Vohitraivo ve izany ry dadatoa? Eny hoa. Tamin'ireny le nahoraka be ny resaka vaky fasana ry se ty a. Fa ataoko ty hoe tany Beala ihany no reko tamin'ny vaovao fa nataony lasibatra ko. Humm, nipakatra aty ireny. Ary tena tsy nampoizina fa tena tovolahy teto an-tanàna ihany. Efa herintaona valo votaka teto. Calixte sy Grégoire no anarany e. Antsoin'ny olona hoe Leketa sy Ragré. Tsy hay hoe avy aiza marina ry zalahy ireo fa dia tonga teto tamin'ny herintaona. Dia lasa nipetraka teny amin'ny tranon'ny tompokolahy Ramano tery Atsimotsena tery e. Aiza ireto ka jiolahy mpamaky fasana no raharahany ko. Tena loza koa izany ein, dia nigadra ve sa. Maty daholo izy roalahy ko se ve ahoana e. Fasana masidolo be io ve ianarana kitikitihana? Marina hoe? Eny hoa! Maty tamin'ny fomba mahatsiravina sy mahagaga. Nampanontany tena ny mponina tety hatramin'izay satria ny iray voahidy tao anaty fasana tao dia tao. Zany ve ry dadatoa? Dia nanahoana ka? Fa ahoana aloha ny niatombohany e? Humm, tena tantara lavabe ilay izy fa aleo rahampitso aho mitantara azy amin'ise indray e. Ie, toa misy olona miantso tokoa izany ko. Ie, misy mitady io amin'ny birao io ko. Ity koa efa amin'ny 3 sy ko. Ah, za koa niakatra eny an-tanàna eny fa efa nahazo aina sady voky tsara ko. Mandehana ary e, sady mba miala sasatra kely koa seko. Fa hono hoa, ity sakaosin'i se mavesatra ity, maninona raha ajanona eto dia asaina alain'i Naivo e? Humm, zakako ity ry dadatoa fa aza matahotra ianao a! Lalana lavitra be ny azy nitondrako azy. Zay fa mandra-pihaona ianao ry dadatoa. Ah, eny se ry Fanjava a! Vohitsara. Mbola mijoro ihany ity ny trano na dia efa tsy eo intsony aza dada sy neny a! Sady tena voakarakara Naivo tsara tokoa izany tanàna izany. Ah, ireo izy fa mangorona kitay eo tokotany. Andraso fa ho tairiko fa tsy mahita akory. Ah, dia inona no masaka ato e? Ah, Fanjava, tena ise ve io e? Sao dia matotoako fa tsapao aloha e! Ohatray le aza! Tena izy tokoa ein! Arahabaina zany fa tonga soa amin'ny tanàna e! Salama tsara ve ry Fanjava? Eh, fa semo manao ahoana? Ka zao hitan'i se zao na ny sandry na ny ranjoko. Bokona tsy fidiny tamin'ny asa be tato Naivo marina ko! Ka antsika indray tsy matahotra izany na asa mafy n'inon'inona e! Indrindra fa hoe complet ny régime! Zany eh! Edrey! Tahaka ny inona e! Ka na ny legioma na ny atody na ny ronono na ny trondro aty amintsika daholo ko, miampy ny vary gasy vaventy voany be misy vitamine. Se ty tena tsy miova mitsy ry Naivo a! Ka hiova n'inona moa ry Fanjava a! Nareo zao no lasa beau gosse ko! Aza dia mampiresaka moa e! Ohatry! Tena marina izany ka! Aa! Eto aty ny sakaosy iny hoentiko hiakatra fa tsy. Ndao! Aty ary rabokina a! Eto amorom-patana indray izany tsika roalahy tiako. Ka inona zao no miketrika ao? Ah, vary io loka. Zany hoe ny laoka mbola misy ambiny le trondro nilofako any keo fa mbola ampy antsika roalahy tsara ka. Fa angaha mbola mamono foana nareo hatramin'izao e? Ehe, rehefa le tsy miasa any an-tsaha iny. Fa hum, nanao ahoana aloha ny fianarana ny totany e? Vita soamatsara ka. Hay, ka faly nge zany zao fa hoe tonga aty amin'ny tanàna ndraiko. Ee. Raha ny tena izy aloha faly sahirana aho e! Tsy afaka ato an'eritreritro mihitsy ireny nofiko indroa sy tapa-bolana tsy alohan'ny hodiako taty ireny. Nanonofy an'i Neny foana aho. Nalahelo ary ohatran'ny hoe misakan-dalana tsy hody aty izany izy. Asa ze dikany e! Hum! Lasa eritreritra mafy ny havako izany a! Nisy olona akaiky fony nilaozana angaha tany ho any aloha e? Hein? Hum! Tsy misy an'izany ry se a! Ko ahoana ko? Ny fianarana aza nanahirana ko! Zany a? Fa inona tokoa aloha izany zava-nitranga tety amin'ny tanana tamin'ny telo taona lasa izany e? Toa hoe nisy namaky ilay fasan'andriana tao Vohitraivo hozy dadatoa? Ee! Fa angaha tsy loza ry Fanjava? Nitonatonana e! Toa hoe tovolahy vahiny hono ilay izy e! Vahiny jiolahy mpamaky fasana avy any avaratra any no nifindra teto e! I Ragré sy Leketa. Taolam-balo angamba no saika hangalarin-drahalahy kanjo nahita an'ireo volamenan'ny zanak'i Ratsimilefitra izy dia niova hevitra indray angamba ry zalahiko. Dia ilay volamena indray no nalainy? Ee, ilay volamena tao anaty vatakely no nalainy. Ee, novakian'izy roalahy ilay trano vorona fitaratra nisy an-dRambolatokana. Andriamanitra o! Ka efa hoe mitonatonana ange hoa e! Dia nanahoana ry Naivo a? Hum! Tsy nampandry ny andro tsy nampandry ny alina Calixte ko ianao nga ahoana? Le hoe leketa ve zany? Ee, nasainy naverina ny zavany. Ny volamena anefa efa lafo ny antsasany. Raharaha koa ny azy roalahy zany ko. Ee, tena tsy afa-be le. Nataony vay rakotra hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia leketa. Sady ny tena mahagaga ange dia lasa moana tsy miteny intsony e. Ahoana tsara hoe Eny ry hoa, Naivo? zany letsy e. Lasa moana fa naninona? Dia tsy hay fa dia lasa moana mitovy amin'ny Rasoambola tokana e. Fa ahoana ry Naivo no nahatonga an'izany e? Ka araka ny fanazavan-dRahiratra mpimasy aloha dia hoe ny lolon-dRasoambola tokana mihitsy no niditra tao aminy ary nanapitra an'iny e. Avy eo nivoaka vay mahatsiravina. Tena loza izany ry se a! Tena tsisy fika intsony e. Nitsonika dia maty Leketa. Tsy laitra niainana ange ny fofona tamin'izany hono e. Lalina indray izany. Hum. Ary le Grégoire nanao ahoana? Le Ragré indray may nendim-boanjo no nahita ny nahazo an'i Leketa dia lasa nitady vonjy teny amin'ny Rahiratra. Nefa aiza intsony e! Tsy misy azo natao. Ny volamena efa niparitaka nivadika vola ny antsasany manontolo. Dia ahoana anefa hozy Rahiratra ka? Nasainy naverin-dRagré ireo volamena sisa tsy lafiko, inona moa ny azo natao? Zavatra efa fantatr'i Rahiratra fa tsy ho avotra intsony koa nge izy roalahy e! Dia naverina tokoa ve ilay volamena? Ehe, naverin-dRagré teny amin'ny fasana. Dia nitsofoka tao mihitsy izy sady nasain-dRahiratra ny fony e! Kanjo inona fa vao hidy tao anaty fasana tao lery dia zaiko. Ehe, izany tokoa hozy dadatoa Randrindra. Fa ahoana no nahatonga an'izany? Ka nikatona ho azy ny varavaram-pasana e! Ny vavan-dRagré feno vovo-paty sy efa mitsipaka maty mivandravandra ery amin'ny tany ery no hitan'ny fokonolona. Fa feno vovo-paty ahoana ry se a? Ka raha ny fanazavan-dRahiratra ange dia nitsangana ny tadio mahery be an'i Ratsimilefitra nifofofofo tao anaty fasana e! Io no nanakaratoka ny varavaram-pasana sy nampitorajofo ny vovo-paty tao anaty vatam-paty fitaratra efa vaky. Feno ny tao am-pasana hozy ry dadatoa nanatrika teny. Loza izany. Henjana e! Tena maha-pihoron-koditra ry se a! Ny aza manaonao foana ihany tony mpamaky fasana tony e! Mbola ho sendra ny taolam-be tsy mitapaka ohatr'izany rehefa ela ny elako. Tonga amin'ilay fitenenana izany hoe ela nitoratorahana ka nahavoa-maso nangatra? Hum, izay mihitsy. Fa hono ary Naivo a! Iza izany no nahita an-dRagré voalohany? Ah, mpiandry omby sendra nandalo no nahatsikaritra an'ireo fiasan'ireo tavela teo ivelan'ny fasana e! Baramina sy ny sisa e! Dia io no niantso fokonolona. Hay! Dia nosokafana izany ilay fasana avy eo? Namonoana akoholahy mena mihitsy nalatsa-drà vao azo nosokafana ilay fasana e! Nangalana an-dRagré, sady nifona ihany. Izany ve? Ee. Tena henjana kosa aloha ety amintsika ety e! Henjana sady be gafigafy e! Raha tsy milefitra olona mpanjaka masiaka tsy azo atao ninoninona ko! Hum. Ary aleo aloha entanina ity varintsika ity fa manitra ange izy izany e! Ie. Maika hisakafo tsika roalahy dia atoroko. Mpanjaka masiaka sy tsy azo atao ninoninona tokoa aloha ilay Ratsimilefitra e! Tsaroako mantsy ny tantaran'i Dadabe an-dry Dada sy Dadatoa Randriana fahiny. Dadabe Fanjava Ramanamisetra. Mampihorohoro. Hum, tsy mahita tory koa aho izany ka. Tsy efa ho amin'ny folo ora alina ve izao e? Naivo angamba izay efa any amin'ny lanitra fahafito. Neny. Toa mahatsiaro azy indray aho izany. Fanjava a! Neny. Fa maninona ianao e? Fa angaha ianao tsy efa maty? Tonga hampitandrina anao aho anaka. Tsy azoko. Hampitandrina ny amin'inona ianao ry Neny a? Tokony mbola tsy nody taty aloha ianao anaka a! Fa nahoana ry Neny a? Tokony niandry ho vita aloha ny alahamady be. Fa. Afaka iray volana ange ny Alahamady be e! Fa misy inona ny Alahamady be e? Hamono lamba-dRatsimilefitra sy Rasoambola tokana ireo taranany. Hay ve e! Ka tsy azoko. Inona no idiran'izany amiko ry Neny a? Misy idiranao tokoa e! Indrisy anaka. Neny a! Fa maninona Neny no mitomany e? Fanjava a! Enao sy dadabe anao ange ka ray ihany e! Mitovy andro nahavelomana. Dadabe? Dadabe iza e? Neny a! Aiza ianao teo e? Valio ahy e! Iray ihany! Iray ihany! Iray ihany! Iray ihany e! Neny a! Neny! Aza mbola mandeha aloha e! Neny! Neny a! Oay! Hay nanonofy aho. Neny! Inona ary no tiany ambara e? Tena tsy mazava amiko mihitsy. Hay ve se fa aty an-tokotany aty sahady e? Eh, mamaky an'ireto aho dia ny mbola tsy midanika ny andro fa tsy misy hahataina amin'ny herinandroko. Ao ambany ao ny vary sosoan'i se nge e! Efa misaotra e! Fa ahoana e? Ohatry ny tsy en forme ange nareo izany e! Tsy izany ho'a ry Naivo fa ohatran'ny tsy dia nahita tory aho alina ko. Nga nisy parasika? Vizana loatra angambany e! Ah, hisakafo aloha dia hidina kely eny amin'ny dadatoa eny e! Ay, mandehana ary e! Rahampitso tsika se mijery ny tanimboly rehetra eny an-dafirefana eny. Ee, mety mihitsy izany ka! Sady ny ovy izao efa hiakatra ko. Rehefa tonga eny hazavaiko an'i Sedoly ny zava-drehetra e. Eny ry se a, zay fa lasa ary aho aloha e. E, ndeha za tsy izy ary e. Ao ve président a? Ie, ato ihany ka. Oadray, hay ve mademoiselle Nilaina e? Mandrosoa ianao, mandrosoa e. Ie, manahoana ianao président? Salama tsara ka. Oadray, hay tokoa moa sabotsy ny andro dia tsy mampianatra nareo e? Ie, mba mipetrapetraka indray aloha e. Hum, ary hono hoa, mandeha tsara ve nefa aloha izao fampianaranao izao e? Mandeha tsara ka. Mora mandray sy mora ahitsy ihany ny ankizy. Tsara kosa izany ko. Sady efa nitarina koa moa ny sekoly e. Nihabetsaka rahateo koa ny mpampianatra e. Telo mianadahy izay izao ny vaovao ao. Fa ahoana président? Ahoana izay e? Efa ela ihany aho no saika hanontany anao e. Misy lehilahy iny hoa ohatran'ny tazako mivezivezy matetika amin'ny fiara ety amintsika ety e. Ka hono hoa iza hoa izy iny président? Hay ve e! Ie, za koa aloha nahatandrina an'iny an! Ka mamantana ao amin'ny Rapanarivo ao izy iny isaky ny maka tiako. Ie. Avy any Antananarivo any hono izy iny e. Dia inona hono izany no tena alehany aty ka? Ka raha araka ny henoko an, dia hoe mitady tany hovidiana angaha izany? Izany ve? Ie. Hanaovany trano? Angamba retsiko. Humm. Le vahiny ohatran'ireny mantsy manahirana ihany indraindray Président a. Izay kosa aloha e. Ohatr'izany ihany no nahavoa tamin'ny leketa sy ragreko. Reny aza efa nipetraka herintaona teto ko. Henoko tsara koa iny tantara iny. Fa i Rapanarivo izany mahita tany ho azy? Ka Rapanarivo toa mpanera ange e! Eny e, andraso aloha fa mbola ho fotoriko tsara mihitsy ny amin'izy iny ka. Ody ry dadatoa a! Fanjava izay. Mandrosoa ry se a! Mandrosoa e! Mandrosoa se! Petrapetraha. Manahoana nareo? Aa, salama tsara ry se ty a! Manahoana tompoko ô? Ka izy no Fanjava zana-drahalahiko Mademoiselle Nilaina. Vao tonga omaly avy any an-drenivohitra izy dia mipetraka ery Ivohitsara e! Hay e, faly mahafantatra anao. Izy kosa ry Fanjava no Mademoiselle Nilaina. Mpampianatra etsy amin'ny EPP izy. Herintaona izao no natongavany teto ary manofa trano ato amiko ato izy e, ao ambadika ao. Hay ve e, faly mahafantatra anao aza Mademoiselle Nilaina. Toraka izany koa. Mipetrapetraha se a! Ka nanao ahoana aloha ny havizanana e? Hum, tsy manaka. Hum. Efa nahazo aina tsara. Ary ataoko fa ao amin'ny birao nge zao dadatoa e. Hum, Ingahy Rakotovao vice président no ao e. Za manao zavatra kely ato an-trano ato ko. Ka ahoana hoa? Ka nanao ahoana ny tanàna tao e? Nety tsara daholo ve e? Tena voakarakara Naivo tsara daholo ka. Tsara kosa izany ko. Rahampitso izao izahay roalahy no hijery ny tanimboly rehetra ery andrefana. Hay, tena tsara izany ry Setia. Za aloha angamba miala tsiny fa ohatran'ny angata-dalana ry izy mianaka a. Andeha ianao? Eny ary e, omen-dalana ary e. Toa ohatran'ny nandroaka anao ny fahatongavako. Aa, tsy izany mihitsy kosa ka. Andeha hiantsena aho dia nivily tato amin'ny président fotsiny niarahaba azy. Hay ve? Ka veloma ary aloha nareo mianaka e. Mandra-pihaona ary mademoiselle Nilaina e. Fa hono aho ry dadatoa. Hum. Misy zavatra ho anontaniako anao e. Hein? Hoe ahoana izay leroa? Rahoviana moa ny alahady be? Hay ve! Afaka iray volana e! 22 marsa angaha raha tsy diso aho? Hono aho, fa ahoana ka? Dia inona moa no atao amin'izany e? Fanasina ko! Toa ohatry ny hamono omby mihitsy angamba ry Ingarambelo a! Taranaka fahadimy ry zareo ireny angamba raha raha tsy diso aho e! Taranaka Ratsimilefitra ve? Ie! Tsy ho fety be indray amin'io? Vahoaka tsy vahoaka intsony a! Hanatrika eny izany nareo? Ka tsy maintsy amin'ny maha lehiben'ny fokontany anay ko! Ny ben'ny tanàna aza anie ho avy eny e! Ny fokonolona rehetra ange izany no tiako hanontaniana e! Hum! Ny fokonolona manodidina ny zanadrano sy ny taranany rehetra ry Sety a! Ka efa hoe izany hamono omby izany mihitsy ko! Angaha se tsy mba ho any ka? Ndry! Fa ahoana ka? Hum? Asa aloha fa ho hita eo ihany e! Hum! Fa mbola mieritreritra nahazo an'i dadabe anay Ramanamisitra ihany ve Sety e? Efa misy zavatra sasany tsy fantatro kosa aloha ry dadatoa a! Hum! Ny inona no tsy fantatr'i se ka? Tsy navelan'ny mpanjaka Ratsimilefitra nivady dadabe Ramanamisetra sy. Rasoambolatokana. Ee, dia nataon'ny mpanjaka ahoana dadabe? Hum, saika novonoiny mihitsy koa ko. Senga ahoana? Nandositra niala tety amin'ny tanàna haingana handeha lavitra ny tany. Izany ve ry dadatoa? Maty mihitsy Ratsimilefitra vao niverina teto dadabe. Efa niteraka ny rainay. Tena raharaha koa izany e! Heno aho fa angaha nahazo ny vazivazy iny e! Fa tena mifankatia ve izany dadabe anareo sy Rasoa mbola tokana e? Tena mifankatia dia mifankatia tokoa. Tena tia an'i dadabe i Mbola Hasina. Izay moa no fiantsoan'ny reny azy e! Mahery ry se ny fitiavana. Saingy tsy hita fa nisy ny fomba sy ny fady teo amin'ireo andriana tsy nahazo nodikaina e! Ahoana ry dadatoa? Hum? Fantatr'i dadatoa ve ny daty nahaterahan'i dadabe Ramanamisitra? Humm, andraso e! Andraso aloha. Andro inona tokoa moa? Hay, toa alakarabo raha tsy diso aho an! Inona ilay alakarabo fa za nge tsy mahay e! Ah, ny olona teraka teo anelanelan'ny 23 oktobra ka hatramin'ny 22 novambra no atao hoe teraka alakarabo ry se a! Ny 29 oktobra no terak'i dadabe Ramanamisetra. A! Ohatray! Fa nahoana no toa taitra be ty se ka? Ka 29 oktobra koa nge za no teraka ry dadatoa e! A! Zany ve? Ie! Mahagaga izany! Ary misy zavatra ifandraisanareo sy dadabe betsaka mihitsy ange raha izany e! Aiza ka ny endrika mitovy, ny anarana mitovy, ny daty naterahana koa toa tena mitovy. Zany ve ilay tian'i Neny ho lazaina hoe mitovy andro nahavelomana e? Dia inona ilay antony tokony hampitandremany ahy? Zay nge no tsy azoko e! Ohatra e! Ary toa lasa saina be se izany e! Aa! Raha tian'i se ho fantatra ny tantara rehetra dia misy diary zay ao e! An'i dadabe Ramanamisetra io. Misy sary koa ao. Aiza izany dadatoa? Ao amiko ao ambony ao e! Voatahiriny tao anaty mozety kely izay. Dia tany amin'i dada foana io. Ary taty amiko no niafarany. Izany ve? Hum, andraso fa omeko an'i se rehefa handeha hody se an! Fa i se aloha sao dia hihinan-katsaka fa nahandro aho mantsy an! Ary soa fa tsy maninona e! Hay ve zana-drahalahin'ny président iny e! Tsara ilay zazalahy sady tsotra fa Ohatran'ny tsy ao tsara izany ny fijeriko azy. Ese e! Lasa saina eto koa fa ndeha hatory aloha fa hiasa rahampitso. Tena tsy azoko mihitsy nge zany aiko zany e! Fa maninona ary? Naivo a! Naivo! Ahoana izay e? Mbola ao an-dakozia any angaha se zany? Ee, mbola manadio lovia ato ako. Inona moa le ravim-boafotsy fanaon'i se mampavitribitrika iny e? Veromanitra sy ravintsara ve? Mba anaovy kely ary se azafady a! Ka andraso fa ataoko vetivety ary e! Sady matory tsara mihitsy nareo zao amin'io ko. Ka zay indrindra no tadiaviko e! Vao nandray amin'ny zetin'i dadabe Ramanamisitriny koa dia ohatry ny hafahafa be izany ko! Zany aza aho mbola tsy namaky azy akory. Aiza moa ilay izy teo no nataoko? Hay tsy ambony latabatra izy ko! Hum, aleo aloha ampirimiko ato anaty tiroir ato ka! Zay, rehefa malalaka mamaky an'io. Ah! Mangatsiatsiaka ery nge zany rivotra eto an-davarangana eto zany e! Ary hay ve dia volana ny andro e? Ty ary ny dite an'se a! Misaotra ry se a! Ka za aloha andeha hanidy trano any ambany aloha vetivety e! Ndao ary e! Za koa hatory raha vao lany tiako. Ty! Ny masoko ve no mandroa sa misy jiro mirehitra ery amin'ny rova ery izany e? Aa! Tena jiro mihitsy io mazava io ka! Fa iza no eny? Andriamanitra ô! Fa naninona e? Nga nahamay be le dite teo se a? Aha ka. Tsy nahamay fa nibolisatra tety an-tanako fotsiny. Zany ve? Andraso hangalako vaovao se ary e. Mbola misy eo mantsy. Aha, aza misahirana se fa andeha hatory aho zao ka. Hanidy an'ity varavaran-davarangana ity fotsiny aho dia handeha. Ay, mandehana se ary raha hatory ry Fanjava. Aleo hidiako io ka. Mbola niraoka an'ireto vakina kaopy ireto koa aloha ko. Tena azafady ry se. Ah, tsy maninona e. Io ary idio e. Zay fa soava mandry se. Ee, ese koa torak'izany e. Fa inona ara le tazako teo e? Andraso hiverenako jerena a. An? Ary nankaiza? Tena tsy ao tsony e. Nefa dia hazavana be zao no hitako. Dia zavatra mena manjelatra be manjopiaka. Dia. Aa, tena tsy nanonofy aho rangaha. Tovovavy miakanjo menamena be no hitako nijoro teo amin'ny vavahadin'ny rovan'i Vohimasina teo. Notarafin'ilay hazavana ary niavaka tsara na dia hoe lavitra aza. Tena mahagaga. Hum. Aleo andeha hatory sao lazain'i Naivo hoe lasa adala eto ko. Zay ry se a! Eny ary ry se a! Ndao ary. Fa inona ary no mahazo an'i Fanjava iny e? Inona no jereny teo an-davarangana teo? Marina tsy lasa hafahafa be izany Fanjava nony tonga avy tany Antananarivo tany ka. Hum hum andeha hatory amin'izay koa aloha fa vita ity ka. Ny asa ho mafimafy atsy ato satria hanomboka hiady ovy amin'ny alarobia. Humm, tsy vitanay sy Fanjava irery io fa tsy maintsy haka olona izay ko. Ny ombin-tsaretin'i Dadatoa Randriana koa no tsy maintsy ampiasaina amin'izany. Hody Monsieur le Président! Ohatray. Aha, ingahy Rapanarivo marina. Tonga tsy nasona nasesiky ny razana izany ko. Voalazanao ara-bakiteny mihitsy ka manao ahoana izato izy? Zao salama tsy marofo zao ka. Ah, tsara izany. Ie, ka ka inona hono izato aton-dia e? Misy taratasy atao angaha sa? Ha, misy resaka kely atao. Ah, zany ve? Ary hono tokoa ary ingahy Rapanarivo a. Ie, ahoana izay? Humm omaly an, efa somary harivariva iny aho no nahatazana camion feno entana be noentin'le sinoa mpakao aminao iny. I Tangli? An? Tangli ny anaran'iny prezida a! Hay ve e! Ie, ka eo indrindra isika izao, satria momba izay indrindra ny resaka alehako aty. Hay, ka ento ny teninao ary ko! Iray volana lasa izay no nanomboka nampitady tany ahy Tangly. Eh, izay aloha efa henoko ka. Ekany. Rehefa nitady aho dia nahita saingy tsy arakaraky ny nilany azy fa kely loatra. Farany dia nanatona an'i Rambelo aho. Rambelo? Ingahy Rambelo eny Vohitsara Andrefana ve izany e? Izy indrindra e. Toa izy mantsy mikarakara an'iny tany rehetra eny Vohitraivo iny e. Eny amin'le nisy fasam-bao? Ie ka, izy moa no taranaka sisa etiako. Fa ilay aty atsimon'ny fasana e, iny no nety tamin'i Tanguy ary hovidiany ny telo hectare. Aa! Ka fa efa novidiany tamin'i Rambelo mihitsy izany ilay izy e? Ie, efa raikitra soamatsara e! Ohatray! Angaha isika milalao avery izany e! Ny vodiondrim-barotra ary efa lasa. Rambelo rahateo moa mila vola anaovana alamaty be ka nahoana kosa moa raha nataony basy mamaha-tena ka! Hay va re ny Rabanarivo e! Eny Monsieur Président a! Ho avy eo izahay telo rahampitso maraina hanao ny taratasy fifampivarotana vary maty, alohan'ny hiakaranay eny amin'ny firaisan'ny Manandaza. Ka zay izany ireny entana noentina tamin'ny camion ireny hanaovany trano? Ie, matériel ilainy daholo ireny. Ka na izany aza rangahy ty, atao inona daholo tany telo hectare? Midadasika anie izany ry Ingahy-Rampanarivo e! Inona moa ny olana na hovidiany daholo aza Vohitraivo iray manontolo e! Vola no miala ka! Sady sitranay mba ho ampahany mankaty e! Sady vola ho anareo fokontany koa anie no ho an'ny firaisana e! Manam-bola ange iny sinoa iny prezida e! Ze vola moa eo ihany fa mba efa nampafantarinao azy ve ny fady rehetra ety amintsika ary aloha ka? Ejee! Efa fantany daholo izany e! Efa nolazaiko azy. Tsy izany mantsy fa tena tsy lavitry ny rova mihitsy anie ary mbola tanin'andriana daholo iny ry Ingahy-Rampanarivo e! Tsy adala Rambelo nivarotra azy e! Hay moa! Sady efa nangata-tsodrano tamin'ireo razana hono izy. Raha hoe eny Vohimasina dia marina ny anao. Vohimasina ange efa voahodidina amontana sy voaaro amin'ny fefy hadivory mihitsy e! Ka na izany ara Ingahy Rabanarivo a! Teo Vohitraivo anie le nisy namaky fasana ny niharan-doza ireny e! An! Ireny indray ny hadalaniko. Henoko mihitsy ireny fa taoriana kelin'ireny aho no tonga teto. Aiza ko volamena anaty fasana no angalarina? Izay mantsy ko! Ah! Zava-maniry atao hitsaboana avadika fanafody no volen'i Tangleo amin'ilay tany raha ny filazany tamiko. Hay kosa! Ie! Hitanao ihany ry zareo sinoa ireo ko! Havanana kokoa amin'ny fitsaboana resaka zava-maniry ohatr'izany. Ka eny e, tsara aloha izany e. Izay fotsiny no tiako fakafakana mantsy ko. Aza matahotra ianao Monsieur Prezida a. Efa nampahafantariko an'i Tanguy tsara ny fady sy ny fomba malagasy. Ka rehefa izy ve ny hanondratsondrana, izy ihany no hisy fahavoazana eo. Ka inona no idirako amin'izany? Afaka anie didiko. Izay fa Lozaka aloha ianao Monsieur Président a! Misaotra anareo aloha nampilaza e! Dia tongava rehefa vonona ary e! Eny e! Rahampitso rahampitso dia rahampitso ihany e! Ary rehefa tena honina koa izany le Tangly a! Dia ilazao izy fa tsy maintsy misoratra an'ity amin'ny fokontany a! Voaray Président a! Veloma ianao e! Mandra-pihaona ary e! Oka, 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 oka. Hariva ihany tsika vao tonga aty an-tanàna ry Naivo a! Eh, va, fa aza manahy fa vetivety ny hitaomako an'ireo gonin'ovy ireo any ambany e. Ao fa ampiako se ary. Ah, ka, aleo ataoko irery fa vitako io ry Fanjava a. Mandehana se raha hiakatra e. Eny ary e. Dry, ary camion inona koa ry tazako mijanona ery Avohitraivo ry? Aiza izany? Io e. Oay, fa camion ahoana tokoa io ry Naivo a? Ary mitondra entana be dia be nge izy izany e. Dia jereo fa misy olona manao déchargement reo. Misy zavatra amboarina angamba eo ko. Fa inona anefa no amboarina eo? Fa tsy tanin'Andriana daholo ingahy moa iny rehetra iny e? Ee, ka iza moa no mahita izay zavatra amboarina eo ry se a? Dadatoa Randriana izao mety mahalala angamba ko. Izy no tsy maintsy mahafantatra. Tsy ho heno eo ve rehefa handeha hanatitra ovy eny amin'ny tsenan'i Manandaza aho rahampitso e? Fa handeha rahampitso ihany ve se? Fa tsy haka aina kely aloha? Rahampitso ny tsenako, hiandry rahoviana indray tsika e? Eny ary e! Ndeha hiakatra aloha fa mahazo tosy e. Ndao ary e. Ndeha hitsotsotra kely izany aloha aloha mandra-pamasaky ny sosoa harivako. Dry. Fa ahoana koa no nahatonga an'ity mozety ity eo ambony latabatra? Angaha moa tsy efa nampirimiko tao anaty tiroir izy ity ka? Dry. Ary fofona inona koa izany reko midofaka eran'ny trano izany e? Dry. Ohatran'ny fofona voninkazo ange izany e! Sa ny oroko ve no mamitaka ahy? Aa ka! Tena fofona voninkazo. Fa ahoana no nahatonga an'izany ato an-trano ato? Fanjava a! Ahoana izay e? Sao dia mba misy afokasika aloha any amin'izay any fa tena tsy hitako rangahy ilay tato nefa tena mbola feno be ko! Andraso aloha jereko vetivety. Fa angaha efa voataona sahady ny ovy? Ka ataingiko aloha ny vary dia mitaona an'io miadana aho. Hay ve e! Ty ara ny afokasika e! Iny tatazo. Eh, saotra ry se a! Manahoana ianao Monsieur Fanjava? Ah, mademoiselle Nilaina. Salama tsara fa misaotra ary ho aiza izy izany? Ah, saika hanatitra zavatra kely any amin'ilay mpampianatra namako ary aho. Hum, ka afaka miaraka ve sa? Nahoana moa raha tsy maika ianao? Satriko aza mba misy namana. Fa ianao izany moa ho aiza? Andeha ho eny amin'i dadatoa eny aho e. Fa misavorovoro be tokoa ange ao an-tanàna ao ry Fanjava e! Fa misy inona e? Saika may kila firehitra tao hono ny tranon-dRampanarivo raha tsy nalady voavonjy haingana tamin'ny alina. Izany ve? Eny ho'a! Tsy fantatra marina izay niavian'ny afo na ahoana na ahoana. Ry Président isan'ny namonjy voina teny fa za aloha tsy sahy nivoaka ny trano e! Fa sahabo tamin'ny firy anefa izany e? Efa madiva hisasakalina iny mihitsy hono. Hay ve? Ie! Hay! Tonga sahady tsika. Ty le tranon'le namako. Mandehana ianao raha hiditra fa aleo aho hiandry eto ihany e. Zany e! Eny ary e! Vetivety ary aloha a! Eny ary e! Aody ry dadatoa a! Ndray, Fanjava. Ise mihitsy izao no tadiaviko an! Manahoana aloha e? Ah, manahoana ise ka? Dry, ary toa bongo maso be izy izany? Angaha moa nisy torimaso vanona ny alina iny e? Ah, efa henoko koa nge ilay vaovao e! Hay tsara izany, fa avia aloha ise aty. Fa misy inona e? Avia aloha. Misy tsiambaratelo nga ny taritinareo aty amin'ny mangingina aty a? Avia aloha ise e! Jerena ise ity, jereo. Fa. Ka ise izao no fantatro fa manana boatina afokasika ohatran'itony. Tsy misy mivarotra an'itony aty an! Ehe, nentiko avy any Antananarivo amina paquet maromaro, fa taiza no. Teo an-tokotanin-dRampanarivo ny alina tamin'izay namonjy voina teny e! A? Eny oa! Niparitaka eraky ny tokotaniny tao an'afokasika no notsimponiko, ary tsy lavitra teo ny tranony. Ha! Soa fa za irery no nahita azy aloha e! Tena mahagaga izany ry dadatoa a! Za koa aza mba tena zendana ko! Ka. Dadatoa a! Tsy hita ange ny nalehan'ny afo kasika ay alina e! What? Raha iny andeha handrehitra afo iny naivo izay le avy niady ovy. Izany ve ry Fanjava? Ee! Fa ahoana raha ny nahatonga an'izany e? Ah, nisy olona niditra angaha tao aminareo aza? Ah, tsy nisy an'iza n'iza izany e! Ny trano ange nihidy tsara e! Zao manko ry Fanjava a! Andeha mantsy ny ankety satria fantatra fa nisy nandoro ny nahamay ny tranon-dRampanarivo. Izy tsy nandrehitra avy tao mihitsy omaly hariva. Dia iza anefa izany no nahavita an'izany e? Asa! Hum, be any aloha ny tsy faly amin-dRampanarivo amin'izy fetsifetsy lahy io e! Fa na izany aza sady tsy misy olona hanana an'ity afokasika ity koa anie hoa e! Dia tena tsy hitako izay ambaranao amin'izany ry dadatoa a! Naivo anefa tsy nisaraka tamiko mihitsy alina. Naivo koa ve moa dia hahavita an'izany na ise sanatria fa hum, misy zavatra tsy mazava ao a! Ho lazaiko an'i dadatoa ve ilay mozety nisy namindra teo ambony latabatra sy ilay fofona voninkazo e? Izany ange ny porofo fa nisy niditra tokoa tao an-tranonay e! Nefa tamin'ny fomba ahoana? Ny trano nihidy tsara daholo tamin'izay tonga. Ka izay ihany no saika hitadiavako an'se ka. Fa ity zavatra ity aloha de aa hodorako tiako. Eny e, misaotra anao ry dadatoa a. Anateran'i Naivo ovy eo ihany ianao rahampitso rehefa manatitra ny ombin-tsarety izy. Eh, misaotra mialoha leroa a. Hay ve se mampiditra ko ato e? Eh, tonga angaha se? Ah. Ary nankaiza ity ombin-tsaretiko? Ka efa nateriko any amin'i dadatoa any niaraka tamin'ny anjaranoviny e. Hum, tsara kosa izany. Efa ren'i se izany ny vaovao? Eh, momba an'le tranon-dRampanarivo saika may? Hum. Ataoko ity nge nahoraka be hatreny an-tsena iny e. Zany ve ry se? Hum. Hum. Andao aloha hiditra any an-trano dia any miresaka e. Reto aloha mba raiso ny vola vidin'ovy ireto e. Izany hoe nangalako nividianako an'ireto laoka sy siramamy ireto ilay izy ko. Andraso tonga dia omeko ny anjaran'i se e. Hum. Fa hono hoa, tsy niteniteny zavatra tamin'i se ve dadatoa Randriana? Niteny tokoa izy ka. Ka momba an'izany afokasika izany, Ary asainy tazoninao tsiambaratelontsika telo mianaka ary ange le izy e! Humm, ehe, zay mihitsy. De gaga ary Fanjava ka! Ahoana moa zany no nahatonga ny afokasika ato an-trano ho tonga any an? Handoroana ny tranon'olona? Za aza mba tena variana ko! Raha hoe nisy namaky ny tranontsika de mety nitombina ihany zany Zay nge hoa! Fa be dia be nge ry Naivo ny trangan-javatra hafahafa miseho ato fa tsy fantatr'i se e! Fa inona avy izany ry Fanjava a? Zany ve izany no mampiasa saina an'i se indraindray hitako ireny a? Andao aloha tokony andehanana dia miresaka tsika avy eo. Ndao ary. Dia zany ny zavatra hitako tao amiko tao e! Tsika se avy niady ovy omaly iny. Zany ve? Eny hoa! Raha ny eritreritro se inona ny dikan'izany? Humm. Dia tena tsy azoko veroka velively mihitsy ry Fanjava a! Fa hatramin'izay dimy taona tsy naha teto azy izay ve mbola tsy nisy zavatra ohatran'izany niseho ohatra? Humm. Tena tsy mbola nisy neninona mihitsy a! Tsy nisy fofona voninkazo, tsy nisy zavatra nifindra toerana. Aa, tena tsisy an'izany hoa! Eny e, fa ny hany zavatra tsaroako fotsiny dia izay nofiko izay. Hoe ahoana? Izany hoe tapa-bolana tsy alohan'ny hahatongavanareo angambany izy iny e. Nofy inona izany ry Naivo a? Ka nofy momba an'i Se e. Hoe ahoana? Hoe natao mariazy nakotrokotroka be teto hono nareo. Le zazavavy tsy fantatro fa tena tsara tarehy aloha izy e, tena zana-javatra e, fa ny nahagaga ahy dia tsy mba niakanjo fotsy tahaka an'ireo tovovavy ampiakarina rehetra izy fa niakanjo menamena lava be, zany e! To to taitra be se ry Fanjava a! Tohizo aloha ny tantaran'i se e! Ka dia izay ihany ko inona moa ko! Fa hono hoa, Nga aloha se manana eritreritra ny hanambadika? Se ve adala e! Na ny fofony aza tsy misy ko! Iza mahita ko! Mety zavatra vao avy angamba? Hum, tsy mbola manana eritreritra ny haka vady mihitsy ary Naivo a! Hay, eny ary ko! Mandrosoa ianao ry Ingahy Rapanarivo a! Mandrosoa ianao Monsieur Tangly a! Ha, eny Monsieur le Président, miarahaba anao. Miarahaba Président. Manahoana nareo? Mazoto toerana ary azafady e, mazoto toerana. Eny tompoko. Aha. Izay moa izany dia miala tsiny Président fa tonga eto hametraka fitoriana ny momba an'ilay trano nisy nandoro iny a. Ny afo moa tsy tongatonga foana fa tsy maintsy misy ny tanàna mandrehatra azy. Ay, izany aloha e. Ary betsaka ny entana simba. Soa aza izay fa tsy namony anay fa nalady taitra. Simba, tena simba ny entana. Valeur amina million. Tsy mety, tena tsy mety. Misy ila tsy saina. Dégâts betsaka. Ah, eny e. Hita aloha ny zavatra nahazo anareo tao an. Ary hein, rariny nareo raha mitaraina. Tsy mety. Avy tokoa moa tsy tongatonga ho azy e. Saingy ilay olon-dratsy nanao ny heloka mbola tsy fantatra mihitsy hatramin'izao hoe iza, na dia efa natao aza ny famotorana ka eo aloha izao ny olana an. Ah, Ampanatsora Zanakoto Avaratra e, Président a! Izy no ohatry ny nahita zavatra. Ka, Oringarampanarivo a, zavatra inona? Tsy haiko fa ohatran'ny hoe. Nikotaba tao ny kisoany iny alina iny dia taitra izy ary niarina nijery teo an-davarangana. Teo no nahatazana ny olona nijoro teo afovoan-tokotaninay. Hum, ka olona ohatran'iza hono e? Ka hoe tsy tazany tsara fa somary maizina. Ny an'ny lazainy dia miakanjo menamena ilay olona ary mitazona hazo lava be toy ny tehana. Vao nandeha haka jiro fanao am-paosy tao an-trano izy hitsilovany azy. Kanjo rehefa niverina avy any izy, tsy nisy iray minitra akory, efa tsy teo intsony ilay olona fa afo efa niredareda tao no hitany. Tena mahagaga indray izany ko! Eny e, andraso fa ampanantsoiko Razanakoto e! Tena manatrisany ange ny valeran-javatra simba tao Prezida e! Azoko an-tsaina ka, azoko an-tsaina mihitsy. Ny ila-trano andrefana rehetra. Zay mantsy aty atsinanana no matory. Tena tsy mety Prezida, tsy mety! Mangataka ontsa! Mila tadiavina sambolina olo-meloka! Tena tlô! Latsy saina ka! Tena tlô! Ah, eny e! Azao no izy an! Efa henoko izany fa ataovy aloha ny taratasy fitarainanareo an! Zay kosa hanao ny asanay avy eo. Efa ety vity ry Prezida a! Hay kosa. Nataonay dika roa mitovy. Hay tsara izany ka! Ary dia ireo voatanisa eo ambanin'ireo daholo ny zavatra potika tao sy ny totalim-bidiny. Hay! Eto aty aloha izany dia ho tombohana e! Dia izao an, entinareo ny iray an, dia ny iray kosa mijanona aty aminay. Zay! Zay! Ity ary e! Ohatrinona moa ny sarin'izy ity? 1200 ariary re e! Hay, ity ary ny vola e! Misaotra. Dia andraso aloha an, andraso fa mbola omena rosia nareo. Hum, zay. Misaotra anao dia mandra-pihaona ary Prezida a! Mandra-pihaona e, dia velomy nareo ary e! Maraina sahady ve ny andro? Dray, fofona inona indray izany reko izany e? Toa fofona voninkazo manitra be. Ary avy aiza ary izy izany? Andraso hoe vaky ny varavarankely sy ny varavaran-davarangana. Dry, fa inona ity eto an-davarangana ity? Toa voninkazo? Oay! Raozy mena. Iza no nametraka an'ity teto e? Maivo a! Maivo! Ho avy e! Ahoana izay? Ary fofona inona izany e? Manao raha manitra angaha nareo izany? Tsy fantatro aho fa avia aloha jereo ity e! Inona izany e? Ndry, vonin-draozy. Fa taiza io ry Fanjava a? Asa! Vao nanokatra varavaran-davarangana dia io no tazako teo ka. Izany ve? Dia iza fotsiny izany no nametraka an'io teo ka a? Asa ho'ako! Le fofona. Vao. Ndry, vonin-draozy. Fa taiza io ry Fanjava a? Asa! Vao nanokatra varavaran-davarangana dia io no tazako teo ka. Izany ve? Dia iza fotsiny izany no nametraka an'io teo ka a? Asa ho'ako! Le fofona. Vao. Ndry, vonin-draozy. Fa taiza io ry Fanjava a? Asa! Vao nanokatra varavaran-davarangana dia io no tazako teo ka. Izany ve? Dia iza fotsiny izany no nametraka an'io teo ka a? Asa ho'ako! Le fofona. Vao taitra avy natory aho dia reko. Mitovy tamin'le niray andro notantaraiko tamin'i sy iny ihany. Ohatry. Tena mahagaga koa izany ka. Ary ity vonindraozy ity mihitsy koa no manitrako. Kay. Ary misy tsilo a. Ay, mandeha rano ity fanondroko izany. Eto aty aloha e. Kay. Aleo ity tsy ampidirina ao an-trano ao fa ajanona eto an-davarangana eto. Ko raha ariana any a? Ah, andraso aloha e. Aleo aloha eo fa tsy fantatra izay dikan'io. Ary hono ary Fanjava, maninona raha anontaniana an'i Dadatoa e? Sao izy mety mahalala ihany ka. Asa, andraso fa anontaniako. Ka aleo tantaraina aminy mihitsy ny zava-niseho rehetra teto aloha e. Izy mba olon-dehibe mantsy dia ho teo izay teniny ko. Fa midina aloha misakafo fa efa masaka ny sosoa ao e. Ho avy aho rehefa avy eo ry se a. Lefa lefa a! Lefa asa, maika, lapida! Mandeha asa, lefa! Hum! Ary tena miasa mafy ange izany maçon anareo izany ry Tangly e! Toa mijoro sahady ny tamboho manodidina. Tsy maintsy dilesena fa maika asa a! Kalama losan'andro eh! Anananao tokoa ny vola a! Odry! Fa ahoana ity ato amin'ny zorony avaratra atsinanana ity ry Tangly a? Toa lasa niroso be nankaty. Tsy mihoatra be kosa ve iny ref iny ry Tangly a? Tsy izao ny fanarahana tamin'i Rambelo a! Anao tsy miteny Lapana, tsy miteny anao. Lambelo tsy mahita, tsy mahay lefy. Za mandoa vola be ka le. Hum! Ekeko fa mandoa vola be ianao fa izay ref nifanarahana kosa e! Ty ange ka efa ilay mpaka aty amin'ny fasam-bao e! Tandremo fa malaza ho masidolo io fasana io a! Anao Lapana minomino foana anao. Malagasy adaladala njenjay. Tsy mahagaga mahantsa. Olona maty ela mbola hitsangana? Aminay faty dolana. Mipalitaka, lavenona, zay. Humm, eny ary ka. Dia manasa tanana aho fa afaka ny adidiko. Eny e, ze ataonao fa za aloha dia. Anao aloha tsy miteny Lampanarivo, Lambelo antitra, mila vola. Izaho nanome sa tsia? Tangly mila tany, mamboly herbe medicinale, élevage cochon de lait, vola be, vola be. Efa niteny taminao kosa aho fa tsy azo idirana kisoa ty faritra ity ry Tangly a! Aiza izany ny dikan'io hangar ngeza be mitsangana eo atsimo io? Ok tsia an! Izaho miompy fa tsy anao lapana, azonao ny volanao, samy miala câlin, hein. Eny ary câlin. Anao ny anao fa lasa. Mino aho fa na i Rambelo aza tsy hanaiky an'izany. Ireo taranak'andriana ireo koa. Tany Antangly zao tany, vita baolina. Tsy problème. Ahoana se ry Fanjava e, inona ny vaovao e? Aha, misy trangan-javatra hafahafa tiako ho tantaraina aminao ary dadatoa a. Hum, trangan-javatra hafahafa inona koa izany e? Ankoatra an'ilay boatin'afokasika tonga teo an-tokotanin'i Rampanarivo dia nisy zavatra nitranga izay hoa omaly iny za vao nifoha iny. Ohatra e! Ka mihaino an'se ary aho e! Ka zao le izy ry dadatoa a! Ary efa indroa aho zao no nahare fofona manitra ohatr'izany. Le voninkazo raozy mena nisy nametraka teo am-baravarana kosa vao sambany izay. An? Raozy mena hoe e? Eny e! Miaraka amin'ny tahony sy raviny. Raozy tokana. Mbola notehiriziko an-davarangana ao mantsy ilay izy izao fa tsy sahako narindra. Fa hono aloha ry Fanjava, efa novakian'i se ve aloha ilay diarin'i Dadabe Ramanamisetra nomeko an'i se iny aloha e? An? Aa, mbola tsy namaky kosa aloha e! Fa ahoana ry Dadatoa? Ka niteny se hoe raozy mena mantsy ko. Raha ny tantaran'i Dadabe iny ange ka nahoraka be tety Vohidroa efa-dray tety e! Zany ve ry Dadatoa? Eny oa! Ny tantaram-pitiavany tamin-dRasoa mbola tokana sy ny niafarany no tiako holazaina amin'i se ka. Fa ahoana anefa le tena fandihany e? Henoy tsara ary aloha. Tovolahy tsara tarehy tsy nisy hafa amin'i se zao Dadabe e! Hany ka babo taminy ny zanaky ny mpanjaka vavy tokana. I Mbola Hasina moa tamin'izany no fiantsoana azy e! Tena tia an'i Dadabe izy ary tiany koa. Saingy izay nolazaiko an'i Se izay sy efa fantatr'i Se rahateo e! Ilay resaka firazanana hova sy andriana ry Se a! Eny e, ary efa fantatro ange izany e! Ka nifankatia an-tsokosoko ry zareo. Ny renin'i Mbola Hasina no nahalala. Ny reniny izany tsy nanakana? Humm, tsy nanakana mihitsy ka! Rasoambolanoro an, olona tena tsotra na dia andriana aza. Izany ve? Humm! Dia nohararaotin'i Dadabe araka ny nosoratany tao anatin'ny diariny ny tsy naha-teo an'i Ratsimilefitra, fa nandeha nitety vohitra nanara-maso ny fanjakana izy. Dia niditra an-tsokosoko tao an-drova izy e! Efa misy vavahady kely izay ao avaratra ao nataony fidirana. Dia voain-dRambolasoa tokana avy any anatiny io. He! Tsikaritr'ireo mpiambina taty amin'ny vavahady andrefana anefa izany. Hum! Ary tena tsy matao maty mihitsy nge dadabe anareo zany e! Mafy ny tiako sy ety koa ve ahoana e? Mahery ange ny fitiavana leroa e! Eny e! Dia inona moa zany ny idiran'izany rehetra izany amin'ilay raozy mena ka? Eo indrindra tsika mianaka izao. Isaky ny tonga ao izy an, dia miresaka foana izy roa. Ary dia asaina mbola soa tokana mamboly raozy-mena iray eo amin'ny voditranony aho isaky ny mitsidika dadabe Ramanamisetra. An? Ahoana tsara? Ka dadabe mantsy tia mamboly voninkazo izay e! Izy daholo ange no mamboly an'ireo voninkazo ao andrefan-tranonareo ireo e! Hay ve e! Fa tsy neny ve no namboly an'ireo? Aa! Dadabe anay Ramanamisetra oa! Fa tsy misy raozy mena hitako kosa aloha ao e! Satria efa tapitra nafindrany teny an-drova daholo ireo zanaka raozy ireo fa io no tian-dRasoa mbola tokana sy nafarany azy e! Hay ve e! Hum. Rehefa feno 30 ireo zanaka raozy naniry an, ka nandrobona nanodidina ny tranon-dRasoa mbola tokana, dia tratran'ireo mpiambina dadabe Fanjava. An? Dia ahoana? Eny e! Izany hoe iray volana katroka tsara nambolen'ny raozy tao an-drova. Eny e, dia ahoana ny Dia nandositra izy e! Lasa izy nandositra. Eh, Rasoambola tokana moa nanampy azy hivoaka ny rova. Dia niala lavitra tety an-tanàna i Dadabe araka ny efa nolazaiko tamin'i Serena izany e! Dia ahoana hozy ny mpanjaka Ratsimilefitra? Ahoana moa fa tsy tany amin'ny zanany sy ny vadiny ve no nanamparany ny hatezerany e? Nolefoniny Rasoambola norenim-bola hasina satria hoe niray tsikombakomba tamin-janany. Heloka bevava ny manera zanak'andriana tamin'izany a! Ary dia maty tsy tra-drano teo no eo Rasoambola Noro. Andriamanitro o! Mahasiaka Ratsimilefitra a! Tena nasiaka! Taorian'izay dia namono teny Rasoambola tokana e! Nitsako zava-maniry mahafaty. Kanjo toa hoe tsy maty ko! Tsy maty izy fa nalady voavonjy a! Nanana mpitsabo sy mpitaiza mahay Ratsimilefitra. Saingy lasa moana izy ko! Nanova ny toetrany nahafatesan'ny reniny sy namoizany ny olon-tiany ka lasa nasiaka nanahaka an-drainy koa i Mbola Hasina. Nataony nitondra faisana ireo mpiambina satria fantany fa tamin'ireo no nisy namadika ny nitoroka tany amin-drainy. Nahatratrarana an'i Dadabe Fanjava tamin'izay. Hum, dia namono tena fanindroany indray. Ah, volana vitsivitsy taty aoriana, tsy zakany ny alahelony. Dia teo amin'io hantsana mirova ao avaratry ny hadivory io izy no nitsambikina. Tsy lavitra an'ilay vavahady fidiran'ilay malalany an-tsokosoko io an! Humm. Hay ve izany ny tantara rehetra e? Ny ambangovangony ihany mantsy no mba fantatro ko. Eny ka, izay aloha ny tantara rehetra momba an'iny ry Fanjava. Ary ny momba an'ilay voninkazo ry dadatoa ahoana? Eo izao anaka no tena mahagaga ko. Fa ahoana e? Ka nopotehan-dRatsimilefitra sy nasainy nosorohana hatramin'ny fakany ireo raozy mena ireo. Kanjo nony maty izy, niverina naniry daholo indray. Tamin'ny fomba mahagaga, ary mbola ao hatramin'izao tsy misy sahy mikitika intsony. A, Izany hoe. Izany hoe raha ny fahalalako azy aloha, fa tsy efen'i Conseil, dia raozy avy ao Androva io raozy hitan'i se teo an-davarangana io e! Marina ve izany ry dadatoa? Eny e, dia iza no nametraka azy e? Ary inona ny antony ka? Ny hoe iza aloha, izay izao no tena misy teny amiko an! Fa misy antony matoa io tonga eo e! Eny e, ka izay antony izay mihitsy nge no tiako ho fantatra ry dadatoa e! Ka mety hoe tiany haverina volena eo an-tanàna angamba io raozy io? Tian'iza? Asa! Fa raha izaho se dia volena eo aloha io an! Aiza prezda? Hay, andraso aloha ry Fanjava a! Tena ingaram-panarivo indray izay miantso azy izay. Hanontany vaovao momba an'ilay olona nandoro ny tranony angamba izy e! A, ilaozako vetivety aloha se a! Hum. Tena mahalasa ny saiko ry se ny tantaran'i dadabe a! Hay ve ka zany e! Ka na za aza angaha moa mahalala an'izany antsipiriany izany ry Fanjava? Amse ve misy ifandraisany amiko ny tantaran'i dadabe sy io zanaka vavin'ny mpanjaka io noho ny anaranay mitovy, hay, ny endrikay ary indrindra ny andro nahavelomanay? Hum! Tena sarotra amiko ny hiteny ry Fanjava, zavatra tsy fahitako mantsy ange izany e! Tsy izany ry se fa mieritreritra an'ilay nofiko tamin'ny reniko foana aho. Hono ary Fanjava? Ary sao dia mba tokony hiala kely eto indray ary aloha se a? Hum, tsy vahaolana izany fa vao mainka hanasaro-javatra e! Aleo atrehako ry se a! Tsy matahotra an'izany aho fa lehilahy e! Aha, manahoana mademoiselle Nilaindry? Fanjava, manahoana ianao? Ary ohatran'ny nety foana ange tsika izany nifanena e! Eto amin'ny sampanan-dalana. Eny ho'a. Dia mety misy dikany ve izany hozy ianao? Asa, angamba. Eny e. Ary ho aiza aloha izany no toa mitondra an'ireto siny roa ireto ko? Ritra ny rano ao an-dava-drano ho'a. Hum. Tena lalina be tsy takatra ny tady dia andeha haka rano any an-dohasaha. Hay ve, ka eto aty ary hoentiko ny seho iray. Hiaraka haka rano amiko any ambany atsinanana ve ianao? Ka maninona moa? Za ange tsy maika e. Avy tao amin'i dadatoa dia andeha hody izao. Eny ary e. Fa hono hoa? Nareo moa izany tena ao Antananarivo mipetraka? Ie, eny Ambohimanarina, eny amin'ny ray aman-dreniko. Hum, hum. Dia raha tsy mahadiso firy mianadahy nareo? Efatra mianadahy izahay. Misy zokiko lahy roa dia zandriko vavy iray. Hum, dia Ianao izany nalefa nampianatra aty? Ka aty ny voatondron'ny fanjakana andehanako ko. Efa hifanjava ho ato hoe nianatra dokotera e! Ie, tsy hoe dokotera fa nanao paramedy aho e. Tiako aloha le mitsabo e. Tsara kosa izany ko. Dia taiza tao Antananarivo? Nanofa trano tao Ankadifotsy tany aho nandritra ny dimy taona e. Sady nianatra zavatra hafa ihany koa. Zany e! Dia ianao irery sa nanana ray tampo? Misy zokiko vavy roa manambady any andrefana any. Lahy tokana izany ianao raha azoko tsara e? Ee, sady lahy tokana no faralahy. Moa hay, toa an'i dadatoa ihany e! Izany ve? Zandrin'i dadatoa Randriana izany ny dadanareo e? Ee, zandrin'i faralahy. Randimby no anaran'i dada e! Efatra mianadahy ihany koa ry zareo, roa lahy ary roa vavy. Mitovy aminay ange izany e! Oay, tonga tsika. Ity ilay loharano. An, aleo tovoziko fa malama be ny morony eto ka. Iny ary e. Zay. Zay e? Hum, ary tsy aleo entiko aloha mandra-pahatonga ery ambony ery? Mideza ihany mantsy io fiakarana io ko. Aleo mba hizatra hitondra fa angaha moa dia hoe ianao foana nanampy ahy ohatran'izao e. Afaka antsoinao aho ka. Aza mampiomehy akory fa njava a! Atsaka ve no iantsoko anao? Maninona moa e? Ianao no misorona zany ko. Za zao tsy hisalasala mihitsy hiantso anao hanampy anay sy Naivo hanasa lamba. Ko maninona moa rehefa tsy miasa aho? Eny ary mademoiselle ny ilaina e! Ary tena ilaina tokoa anao rehefa nieritreritra a! Aza manany any eo ry Fanjava a! Aa, tsy manany any aho ka! Humm, ary eto aty ho entiko amin'izay ny seau roa fa tonga eto amin'ny arabe tsika ka! Jereo raha tsy jerijeren'ny olona. Dry, fa angaha ianao manao ratsy no matahotra ny mason'olona e? Humm, tsy manao ratsy fa ny olona samy manana ny sainy dia manahirana ko. Iss, ahoanao inona izay sain'olona rehefa madio ny sainao e? Ka zay le toe-tsaina fa ety ambanivohitra ange tsika e! Hafa ny fijerin'olona. Sady za ange mpanabe dia fantatrao ihany e! Hum, eny ara ko! Ty ara ny seho-nao e! Misaraka eto tsika zany. Misaotra dia veloma ry Fanjava a! Mandra-pihaona ary ry Nilaina a! Ah, soava mandry ary se. Ee, se koa torak'izany. Hum. Nilaina. Tsy ratsy kosa aloha ilay zanak'olona e. Mety ho tapa-kevitra ny hanambady ihany aho tsy ho atsika. Sa mba mba nisy zazavavy nanintona ako? Asa, izany ve ny hoe anjara? Hum. Ny ampitso no hamaly an'izany fa aleo aloha vonoina amin'izay ity jiro ity fa tena efa alina ny andro ka. Ah! Fa inona izany? Toa tena rivotra mifofofo be ao ivelany ao izany. Fa angaha tsy mihidy ny varavarana e? Naivo a! Naivo! Fanjava a! Fa iza izany e? Asaivo esorina! Asaivo esorina! Tsy manaiky Dada! Fa. Fa iza izany miteny izany hoa? Iza ianao? Asaivo esorina hoa ny tamboho! Tezitra Dada! Ho aripany daholo! Fanjava a! Maty hasina ny toerana! Fa, fa misy inona ry Fanjava? Inona izany rivotra be izany e? Aa, dia, dia tsy haiko re ry Naivo a! Fa, fa maninona ise a? Nisy feo niantso ahy. Aa? Nisy feo niantso ahy teo e! Iza e? Aa, tsy fantatro e! Zay fa nitombo le rivotra. Fa hono ary Naivo a! Nihidy tsara daholo ve nefa ny varavarana any e? Nihidy daholo fa le tafiotra teo no nanozongozona azy ko! Fa, fa inona ny dikan'iny a? Dia iza no niantso an'i se teo zany a? Aa, dia tsy fantatro re ry Naivo fa feom-behivavy le izy a! Ny renin'i se ve? Aa, feon'olona tsy fantatro, tovovavy. Zany ve? Fa ahoana hozy izy ka an? Ka hoe asaivo esorina hono le tamboho e! Tsy manaiky dada fa tezitra. Maty hasina ny toerana. Tamboho? Ary sao dia mba le tamboho ery Vohitraivo natsangan'ilay sinoa zany? Asa angamba? Hum, raharaha zany. Dia, dia ahoana? Inona no ataon'i se a? Amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny iray sasany maraina ka. Aleo fa vao mangiran-dratsy io andro io dia hidina eny amin'i dadatoa hilaza aminy ny zava-nitranga teo ka. Tena izay mihitsy no mety. Fa ny mahagaga ahy hoe ahoana ary no amin'ny izy no miteny e? Ah, dia tsy haiko re ry Naivo a, tsy fantatro. Ary ahoana indray koa io vonin-draozy mena eo tongo-pandriana an'i se io ka? Aiza izany? Ity eto ity e! Fa tsy hitan'i se ve io e? Ah, tena tsy hitako aiza hoe? Nefa dia manitra be nge le izy e! Io, io raiso e! Mbola hasina. Ody ry dadatoa a! Dadatoa a! Fa iza izao e? Za ihany e, i Fanjava. Ohatray, Fanjava, fa fa misy inona indray ry zety a? Niakatra angaha ny dalo sa nisy loza inona no tonga mandondona amin'ny efatra maraina ity se e? Fa maninona nareo ao e? Ah, tsy izany ry dadatoa fa nisy zavatra hafahafa nitranga indray nge alina fa ah, aleo aloha hiditra mihitsy e. Zavatra inona e? Mandrosoa aloha se e, mandrosoa ary aloha. Ah, ka toy izao ilay zavatra niseho alina tao an-tanàna tao e. Sahabo tamin'ny iray ora sasany maraina tany ho any ilay izy ry dadatoa. An? Tena izany ve no niteniny tamin'i se? Eny oa! Loza izany. Ary manahy mafy ary dadatoa fa le zanaky ny mpanjaka nolazainao io niantso ahy io a! Hum hum hum. Ary eto aho vao resy lahatra fa izy koa no nanatitra an'ireo raozy mena teo am-baravarako ireo. Hum. Eny e, le raozy aloha efa fantapantatro ihany e. Fa ity hoe tamboho esorina ity no mahagaga ako. Fa inona marina ny zavatra ataon'ny tanglia ao no hoe maty hasina ny toerana aloha e? An? Hum, dia tsy haiko ry dadatoa a! Iza moa no mbola nijery an'izay nisy tany? Ka tena tsy ankasitrahan'ireo razana ovy masina mihitsy anie ny varotana an'iny tany iny fa dia Rambelo no manaotao foana e! Angamba! Hum! Sady izahay indray olona vahiny. Ah! Miangavy anao aho re ry dadatoa. Hum, hoe. Teneno Tangly fa manjary za foana ange no alehan'le zanaky ny mpanjaka ao nefa tsy misy zavatra fantatro mihitsy izany e! Ka ny fiheverany an'se ange zao dia hoe i dadabe Fanjava ihany e! Ah! Eny oa! Ahoana tsara? Za ve no. Aza taitaitra aloha se e! Ary aza matahotra mihitsy koa ka! Ahoana moa no tsy taitra ry dadatoa? Za ange zany no toy ny hoe. Aa! Tsy maintsy mbola anaovantsika fomba io rehefa nandinika fa andraso aloha e! Ny zava-dehibe aloha izao an! Dia ity zavatra niseho tamin'i se alina ity. Ka aleo Rampanarivo angaha no ampanantsoiko haingana sy ho teneniko eto androany. Aa, atso mihitsy fa za hiandry eto hanatrika ny resakareo. Tsy mandry mihitsy ny saiko ry dadatoa a! Eny e, afaka mijanona anie se e! Aleo fohaziko mihitsy aloha solo handrehitra afo dia ampidina kafe sy hanokona vary soa e! Tena miangavy anao ry Ngarampanarivo a! Lazao ahy hoe inona marina no tena zavatra ataon'i Tangly ao Vohitraivo ao ka! Koa tsy trano ve moa no ataonay Monsieur le Président araka ny teniny teto a! Fa ianao koa ity toa ohatran'ny mampime. Hum! Za aloha milaza aminao ry Ngarampanarivo fa misy fisehoan-javatra hafahafa ka miala tsiny aho a! Raha misy zavatra mihatra tampoka eo dia hein! Fisehoan-javatra hafahafa inona moa Président no tianao lazaina fa tsy azoko a! Efa nasaiko nampifantarinao tsara an'i Tangly ange ny momba ny fady aty sy ny fomba malagasy e! Eny e, efa nolazaiko azy tsara daholo izany rehetra izany ka! Hum! Raha ny tena marina, tsy tokony nivarotra an'io tany io taminy mihitsy ingahy Rambelo. Ary mbola hampiantso an-dRambelo eto aho. Fa, fa inona ny antony Monsieur le Président? Azonao izy Andriamatoa Rampanarivo a! Hum! Tany be fadifady iny tany iny. Tsy misy tsy mahalala an'izany ny mponina ety, ka tsy tokony kitikitihana mihitsy ka! Izy tompony aza nefa nivarotra ko inona moa no idirako amin'izany prezida? Izy no nanaiky hivarotra tsy noterena. Hum, Ngarampanarivo o. Dia mihevitra ve ianao fa ho afa-maina amin'izao raharaha izao raha misy fiantraikany na zava-doza mitranga ity e? An? Ah, ka izy ange no tokony hoteneninao prezida e! Izy nividy sy Rambelo nivarotra fa tsy za. Za nanera fotsiny ny asako ka. Hum, efa nahita mantsy ange aho tamin'ny Leketa sy Ragré ka fay e! Aiza moa no ahalalana na izany no antony nahamay ny tranonareo toy izao na tsia? Hein! Maninona tsara hoe Prezida? Eny e! Tsotra ny teniko Ingarampanarivo a! Asaivo arodan'i Tangly ny tambohany rehetra efa natsangany. Dia asaivo akisiny aty atsimo lavitra aty. Azonao izany? Any izy mandrorona ny tranony. Ah! Ataoko hoe adala ianao Prezida ka ho tezitra. Tangly dia tsy hanaiky handrodana an'izany mihitsy. Eo no tiany ary vola be no nividianany an'io. Tandremo a! Izy no te hividividy foana tsy ampiheverana amiko. Ary tsy izay tiany koa no atao eto e! Rambelo mivarotra koa no tokony ho teneninao e! Tsy nisy nanery azy ange raha tsy nanaiky izy e! Hum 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 Na izy aza angaha heverinao fa ho afa-maina e! Izay no ialako nenina. Manjary ny hafa tsy maninona koa no hum. Inona izany? Manao ahoana ianao Président? Naivo, fa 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 misy inona ry Naivo a? Haingana aloha fa mandrongatra hifanenjehana any ange Rambelo Président e! Aa? Izany e! Fa naninona ry Naivo a? Ah, tsy hay mihitsy e! Ohatran'ireny lasa adala mirediredy ireny izy. Hatray marina. Vatan-dehilahy dimy ange ka tsy mahatazona azy e! Tena loza. Dia lasa nanitsy any amin'ny rova any. Aa, Andriamanitra o, andao e! Maty Rambelo e! Ah, zany ve président? Tsy voatana intsony ny ainy fa tonga dia nandrifatra nanisy tany anaty hantsana tany. Zany ve? Tena loza zany marina. Prezida, miteneno re Tangly e. Ianao nanana ny hena-maso, nangala-drefy ange izy e. Aa? Nangala-drefy ahoana ry Ingarampanarivo a? Efa ilay mpaka aty amin'ny fasam-bao ny tambohany avaratra. Tsy nifanarahana tamin-dRambelo akory izany. Za niteny azy fa tsy noraharahiana. Zay ara hoa le izy zay ara le izy zay a! Nga vitany zany? Fa inona koa ny Ingarampanarivo fa misy inona koa e? Nilaza ny omby kisoa eo izy hanaovany cochon de lait hono e! An! Loza ity Andriamanitra Andriananahary ô! Fa asesi-doza inona iny e? Andry tsiatsy ô! Aa! Andao tsika ho eny zao dia zao fa tsy mety zao ka! Ah ka tsy eo izy Président a! Tazako lasa nandeha niakatra tamin'ny fiarany any. Tsy tonga iny raha tsy elako. Dia tena manasa tanana eo anatrehan'Andriamanitra sy ny razana aloha an! Pre, Prezida, eo re mba angatao mba hifonao re ahy e! Tahin'Andriamanitra ianao e! Ty, ty ny volanao. Azafady ny Ingarampanarivo an! Tsy afaka hifona ho anao izany mihitsy aho. Ary ny volanao tsy hahavotra anao akory rehefa ho avy ny tsy mety an! Za ange efa niteny e, efa niteny ange ry Ingarampanarivo e! Mandehana ianao mifona eny amin'ny rovan'i Vohimasina tahaka ny nataon-dRagré teny amin'ny fasam-bao. Izay ihany no izy fa aa, andao tsika andeha ry Fanjava a! Tena henjana izany. Fa ahoana anefa ny niatombohan'ny nahavoa an'i Ramelo e? Ka za aza taitra be tato an-tranoko. Nika tokana lava reny be izy sady niantsoantso hoe Rambelo e! Dia iny tazako nirifatra nandalo teo avara-trano teo iny sady nanary lamba. Efa nenjehina tovolahy vitsivitsy avy any izy amin'io. Ireo no niantso ahy hoe vonjeo fa lasa adala Rambelo, avy eo ampio izahay. Rehefa hita moa fa tena tsy tana fa natanjaka be sady nanitsy nankeny amin'ny rova dia niteny tamiko ry zalahy mba hiantso fokonolona. Dia iny izaho tonga tao amin'i dadatoa iny e. Ka loza ange ny nafitsoko tanglisy Rapanarivo e. Fa fa ahoana ry Fanjava a? Henoy tsara ange. Ahoana tsara? Hiopiko soa eto vohitraivo? Eny ho'a. Hay tena manana tetik'ady ambadika miafina mihitsy ity Tangly ity sady mangalatra tanin'olona ko. Ese. Efa te ho faty izy izany ka inona moa ko. Hum. Raha vitan'ny hoe izy irery moa ka haninona? Eny e, zay aloha e. Izy no tsy miraharaha sy tsy manaja ny fomba sy ny hasina malagasy. Fa maro ange ny voa amin'io e. Henjana marina aloha e. Ary tsy maintsy vahiny foana ange izany no hamoa-tsapony eto amin'ity tanàna ity ity e. Ah, Rambelo koa nge no tena loza e. Izy tompony sy atao hoe valala mpiandry fasana indray no manondrana. Efa nasesi-doza angambako. Hum. Andeha hanokona sakafo hariva aloha e. Vao amin'ny efatra ange izao ry Naivo e. Aleo hitanika tsara io eny io aloha alemiko. Ao, ao ry zalahy Arodany a! Atombohay ato amin'ny sisiny avaratra ato. Na isany no tonga faisany amin'io fa tsy tangly ihany a! Ze ataony any ataony fa tsy misy hamono tena eo kosa e! Hitanareo tsara ny nahazo an'i Rambelo iny. Ha! Fa inona ataonareo ty ka le? Ha! Tsy maintsy ravanay aloha fa miala tsiny aminao zay ry Tangly a! Mampidi-doza! Za efa niteny taminao fa aza atao mipaka aty amin'ny fasana. Manino tsara? Tsy idiranao Rampanarivo, za nividy, za nividy tany za. Idirako satria tsy araka ny fanarahana e! Tsy iny ny refy nifanekena tamin'i Rambelo. Tsy lalahako, ianao. Ary za hitory Rampanarivo, ianao higanja anao. Mitoria rangahy ianao raha hitory a! Zao maty Rambelo ny ataonao. Ny olona tsy ampidirinao loza eto. Sady mangalatra tany ianao no manota fady milaza hiompy kisoa eto. Ie, ataoko! Naleo Malagasy minomino foana, kely loha! Tsy mahagaga mahantra. Izaho Tangly manambola, tany any Tangly izaho, vita baolina. Efa anazy. Izaho manana droit ka le. Eny ary, manana droit tokoa ianao, fa ho hitantsika eo io. Izay aloha tsy hanaiky fa ho ravana ity e! Tsy mihetsika intsony ianao Lampanarivo a! Izaho mandidy raha tsy te ho faty ianao. Tsy mihetsika ianao. Sahinao ny hitifitra ahy amin'iny basy iny? Sahako ka le. Ah. Inona izany? Tadio? Tena tadio be ity tany ity. Tena mitora-jofo ny vovoka. Fa, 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 fa inona ity? Fa. Tena saroman'ilay tadio Tangolé. Ary, ary ahodikodiny toy ny tandrimo. Loza. Ma, vonjeo e! Vonjeo! Rampanarivo! Vonjeo! Miolana ny tendany marina. Tendany miodina hatramin'ny lohany. Jambena ny masoko, vonjeo, vonjeo e! Fa inona izany rivotra be izany ry Naivo a? Ino a? Sady misy feo mikotaba sy miantsoantso teo sa tsy ren'se e? Reko tsara iny andao io jerena a! Andriamanitra o! Fa tadio ahoana io atsinanana io e? Oay leity e! Tena eo vohitraivo fa misy inona ao e? Mitora-jofo miakatra be ny vovoka. Tena io fa misy kotaba be nge izany e! Inona izany e? Oadray! Toa feom-basy mipoaka. Aa! Naivo a! Tena misy zavatra hafahafa. Jereo fa miha-maloka tampoka teo nge ny andro e! Sady mandondona be. Eny tokoa. Fa inona daholo ny dikan'izao e? Sa ho avy ve ny orana? Jereo iny tselatra mena be manapaka eny vue masina ity. Andriamanitra ô! Tena nilatsaka ao Vohitraivo ny varatra. May! Naivo a! Jambena maso mena be! Andriamanitra ô! Tena toran'ny fanjava, torana izy. Io fa taitra i Fanjava ry dadatoa a! Hum, i Fanjava, nanahoana se zay? Dadatoa? Hum. Fa, fa maninona ary dadatoa? Ary aiza a? Aty amiko se e! Nobaben'i Naivo niakatra taty se, dia niantsoana dokotera teo fa toa tsy nahatsiaro tenako. Aa! Aoka fa zay vao tsaroako, le tselatra teny Vohimasina. Hum. Le zavatra mena be nandalo teo anoloan'ny masoko. Ie, tonga saina tsara se a! Fa, fa inona no nitranga ry dadatoa Randriana a? Ka tena faty nikararana e! May ny ala. Aa? Hein, mpiasa efatra no maty tao Vohitraivo dia Rapanarivo koa. May kila daholo hatramin'ny fototra trano sy tamboho nitsangana. Ny fiainan'ny tangly sy ny kisoa nentiny tao anatiny. Loza! Andriamanitra ô! Hein, Saika tsy voavonon'ny fokonolona anie ny afo e! Ary tangly ry dadatoa nanao hoe. Lasa arina e! Arina tanteraka, kila forehitra. Ny olana hono ny tendany hozy ry zalahy mitantara e! Andriatsiatsy ô! Zany ve? Ary nahare feo ana-po basy mipoaka ange za sy Naivo e! Ka nambanan'i Tangly tamin'ny basy hono ange Rampanarivo e! Saika hotifiriny ny rano fitantaran'ireo mpiasan'ny Herendoza afaka nandositra. Kanjo nipoaka ho azy ny basy rehefa tonga ny loza, nanao tifi-danitra fotsiny. Fa naninona no nambana ny basy ka? Ka nasain-dRampanarivo noravain'ireo mpiasa daholo anie ny tamboho e! Tonga avy any Tangly sy ny fiara nitondra fitaovana vitsivitsy sy kisoa vazaha saika hoe ho ompiany eo, ka anko va re ny hatezerany e! Loza marina! Hay ve nisy an'izany e? Hum, io indray aloha dia tsy vita mora e! Tonga teo mihitsy ny ben'ny tanàna nijery, ary na izy aza kivy an! Tsy maintsy hampiantso an'ireo zana-drano izy hifandinika amin'izay tokony hataoko. Tena henjana aloha izany e! Hum! Tsy mbola nirefitra mafy toy iny mantsy ny hatezeran-dRatsimilefitra na tamin'ny Leketa sy Ragré aza. Tsy mbola nisy vara maina nipoaka sy nilatsaka andro atoandro be nanary ohatran'iny e! Ela ny niainako teto Vohidroa. Sy aza ange nandalovan-dRasoambola tokana e! A, ahoana tsara fa tsy azoko ry dadatoa a! Eny ho'a! Noseraniny teo anoloana mason'i Se, izay ilay zavatra mena be hitan'i Se iny. He. Vato namelan-kafatra mantsy se raha nilazany tamin'ny alalan'ny nofy hoe asaivo esoriny ny tamboho. Ka tsy izany ve moa no efa nitenenantsika an-dRampanarivo teo e? Eny e! Fa tsy afaka ihany izy ko. Ka tia vola loatra Rampanarivo ny fahalalako azy e! Zay no tena marina. Sady manamaivana ny hasin'ny tany koa e! Ny ataon'ny vahiny aza efa tsy fidiny anie e! Afaka adidy aloha niteny azy an! Hein! Efa lohalika ny ranombary vao hoe hifony hifony ka aa aiza tsony! Aa arosoy aloha ny sakafo ry Solo hinanan'izy roalahy reto a! Zay tsy maintsy hiverina hody eny an-tanàna no atory e! Aa hano aloha ny hanina e! Ohatry nareo ry Naivo a! Mademoiselle Nilaina, manao ahoana ianao? Salama tsara ihany. Eh, mandrosoa e, mandrosoa. Ao nga Fanjava? Ein, matoritory eo ambony eo izy ka. Nanahoana hoa izy izany e? Mbola reradreraka izy ao e. Izany ve? An, miakara ho aminy eo raha hiakatra any ianao e. Ie. Kay! Maty aho! Kay! Ohatray! Fa naninona koa nareo izany a? Tafintohana aho! Kay! Kay! Andriamanitra ô! Toa tena naratra be ny lohalikao! Mandeha rà be mihitsy! Aa! Andraso aloha hangalako lamba vetivety e! Aa! Ok izao fa tsy maninona ry Naivo a! Aleo angamba afatotro amin'ity mosoarako ity! Tsy maninona ve a? Humm! Tsy maninona hoa! Ody ry Fanjava a! Oay! Nilaina, mandrosoa ianao e! Ie, manahoana hoa zato izy e! Toa reko tamin'i dadatoa fa tsy salama hono ianao? E, efa tsy maninona zao ka! Zany ve? Hum, mipetrapetraha aloha e! Dry, fa maninona ny lohalikao toa mandeha rà be? Ka tafintohana tao am-baravarana aho ko! An? Tao am-baravaranay ve? Ie. Fa angaha nisy zavatra nisakana tao sa? Humm, tsisy n'inon'inona fa za angamba no tsy nijery lalana ko. Zany ve ry Nilaina? Fa tena loza koa ty zavatra niseho tetsy Vohitraivo a! Hum, tena henjana ny tany be fadifadika. Ny olona anefa tsy mino sy manao tsinontsinona. Mahagaga e! Ty no tonga amin'ilay hoe miova sata miova andriana ko! Tokony hajaina ny fadin'ny tanin'olona rehefa vahiny ny tena. Ny tompony koa aza ange indraindray no minia tsy mahalala sy manao fanahiana tahaka ny nataon-dRambelo e! Zao voa mafy. Mampalahelo! Fa reto aloha misy voankazo kely nentiko anareo e! Andray! Misaotra fa sahirana. Marina raha mba havaly an'izao raha mankany aminareo ko. Fanjava ve moa rahoviana no mba hakany amiko e! Henoko tonga ao amin'i dadatoa ihany nefa dia tsy mivily ao andrefanao mihitsy. Reny ary aho mitondra rano ao miseho tsy avelanao miditra ko. Hafa kosa mitondra rano dia hafa mitsidika e! Ny anao kosa efa. Izany ve? Eny ara fa ho avy any aho efa aza matahotra ianao e! Ty aloha misy vomanga ry mademoiselle Nilaina, ahoana? Mahavoa vomanga ve? Ohatra e, tahaka ny inona? Eh ka mazotoa homana ary nareo e! Misaotra. Maninona koa ary aho izany? Ohatra mitady ho fanina izany aho. Hay, hafahafa. Ah, ka manao ahoana sy ato ry Fanjava? Hay ve sia mbola tsy matory e? Tsy mbola matory ary sia. Mbola mamaky an'ity aho. Ah, Le diarin'i dadabe Ramanamisetra ve no vakin'i Sehinka a? Ee, efa mamaraparana ary ako. Hum. Ateriko any amin'i dadatoa mantsy ity rahampitso ka. Hay ve e? Fa misy zavatra mahalasa ny eritreritro aho voasoratr'i dadabe ato amin'ny faraparany ato sady mampiahy ahy. Hoe ahoana izany ry Fanjava? Hum. Henoy ange ilay izy e. Hum, alefaso e. Andraso ange. Hum. Niniana hanao sesitany ny tenako aho mba hialana amin'ny hatezeran'ny mpanjaka Ratsimilefitra. Aman-taonany izany. Dia reko fa niamboho ny mpanjaka sy ny vadiny. Nefa tsy sahy niverina an-tanindrazana aho fa niandry kely aloha. Folo taona maro zanako lahimatoa vao niverina nody tao Vohidroa izahay efa-mianaka. Dia namantana teny Vohitsara. Maro rain'i dadatoa Randriana ve izany? Ehe. Dia henoy ange aloha ny tohiny e. Aa, alefaso ary hoe. Iray volana taorianan'ny nahatongavako no tonga tao amiko i Ratsimilao. Tsy nampoiziko io fahatongavana harivariva io ka ka taitra toy ny vakim-baratra aho. Nampahatsiahy ny zavatra betsaka koa ny fahitana azy ka saika niverina somary fanina aho. Ratsimilao dia tsy iza fa isan'ireo miaramila an-dapan'i Ratsimilefitra, saingy tsy dia nankasitraka ny didy jadon'ny mpanjaka masiaka. Nefa tsy nampiseho fanoherana fa kosa nalahelo an-dRasoambolatokana. Hany ka izy no hany tokana nanana an-dRasoambolatokana fahatokisana tao an-dapa. Nahafantatra tsara ny tantaranay sy Mbola Hasina. Tovolahy 30 taona izy tamin'izany ary 50 taona izy izao fa efa mipibo tanteraka. Izany ve? Ary i Dadabe tokoa moa tamin'izany firy taona teo eo ka? 24 taona i Dadabe Ramanamisetra fony izy mbola hasina nifankatia. 44 taona izy vao niverina teto an-tanàna. Humm, izany hoe naharitra 20 taona ange izany nandosirany tany alavitra tany e? Dia ny tsy azoko e, inona no mampanahy anseho anatin'izany tantara rehetra izany ka an? Ity resaka nataon-dRatsimilaho an'i Dadabe ity indrindra ry se a! Fa, fa ahoana ilay resaka ry Fanjava an? Herinandro talohan'ny tsambikinam-bola hasina tao anaty hantsana namono tena dia, dia nampiantso mangina an-dRatsimilaho hono izy ary nanafatra azy. Nanafatra? Hum. Ein. Dia izao ny hafatra araka ny ny voasoratra ato e. Ein, vakio ry se. Andraso ange. Hum. Niteny tamiko Ratsimilao tamin'io fa niantso azy mangina ny zanaky ny mpanjaka. Ary naka tanin-dravo Rasoambolatokana ka nanoratra teo amin'ny vato iray lehibe nanao hoe, Za tsy maintsy ho faty fa tsy te ho velona intsony aho amin'ny ataon'i Dada. Saingy izao, ilazao i Fanjava rehefa mahita azy ianao fa raha mbola andrin-dray aho ka andrin-dreny, tsy maintsy mbola hiverina eto aho. Any andro tsy ampoizina ao anatin'ny tonon-taona saka masay, ka mby saka very ny tanimbary an-tsaha. Hiverina ary hioty ireo raozy mena anay. Tandremo tsy tonga ny hafatra. A a! Ahoana ny fahazahoan'i se an'izany e? Hum. Tena ohatran'ny tena mistery amiko ry Fanjava a! Inona ilay saka masay sy saka velika a? Ah, izany aloha tsy misy fantatro fa dadatoa izao mety mahalala. Fa ilay hoe hiverina hioty an'ilay raozy mena no ohatran'ny mahatonga saina ahy ry se a! Ka niverina tokoa ve izany tamin'i dadabe mbola nipetraka teto ka? Aa ka! Raha nitohy amin'ny tantara ato, satria taorianan'izay fihaonany tamin'i Ratsimilao izay dia narary dadabe Ramanamisitra ary nitarika ny fahafatesany io aretina io. Izany ve? Hum. Tena mampalahelo izany ka. Ka tohizako ihany fa izao no voasoratra ato e. Eto ary hoe. Eto angamba ano aho no hamarana ny diariko. dia ilay tantaram-piainanay sy mbola hasina sy ny tantarako manokana taorian'ny nialako tao an-tanindrazako. Nanely ny saiko mafy ny hafatra napetrak'i Ratsimilaho ary nitamberina tao an-tsaiko ny tantara rehetra ka votonà alahelo ny tenako mahatsiaro an'ireo sedra nolalovanay sy ilay olon-tiako. Nandraiky narary mafy aho noho izany ary fantatro fa tsy voatsipako ity aretina ity na dia nikarakara sy nitsabo azy fatratra ary Rahely vadiko. Vao mainka nitombo ny alaheloko satria nitondra vohoka ny zanakay fahatelo izy tamin'io. Andraso e! Dia eto hoe mihamilentika ny masoandro. Andro alakamisy fa hum mihakely koa ny aiko ka apetrako eto ny penina. Avelako ho tehirizin'ireo taranako kosa ity diary ity ho fahatsiarovana. Veloma. Dia izay ve ny farany Fanjava? Izay ny farany soratanan'i Dadabe Ramanamisia tato e! Fa aty ambany ity misy tohihany kely. Hum? Soratanan'olon-kafa kosa ity ka. Hum? Andraso e. Maty dada andro alakamisy alina fa hum raha ny fahatsiarovako tamin'izany 12 taona aho. Niady irery izahay sy neny, ilay anabaviko mbola kely. Kanjo indrisy fa maty teo am-piterahana koa Neny. Tsy azo izy sy ny zaza tao an-kibony. Dia nalain'i Nenibe izahay sy Voahary anabaviko ary tsy niverina teto Vohitsara indray aho raha tsy efa feno 18 taona. Dia izaho Maharo Rainindriana sy Mandimby. Hay ilay dadabe anay izany no nanoratra an'ity e! Le rain'i dadatoa Randriana sy dada? Ao fa zay vao mazava ry se a! Ka zay nge zany ny tantara rehetra e! Zay aloha ny tantara fa le raozy mena e! Maninona no tsy tamin'ny fiverenan'i dadabe Ramanamisetra izy no nioty azy fa zao e! Ah! Asa! Oay! Inona izany? Oay ty e! Fa misy inona ry Naivo a? Misy manjelatra mena be ao Vohimasina ao izany. Mazava be. Fa inona io e? Ah, akatony haingana io varavarana io e! Ah, ah, ahoana? Akatony hoa io dia mialà eo! Kay, fanina ry Naivo a! Fanjava, Fanjava! Fatorana indray ve Fanjava izany e? Andriamanitra o! Fa naninona vetivety teo ary izy? Le hoe saka masay sy saka velika an? Hay ve? Tonon'andro fanisa taonan'ny Ntaolo taloha ny hoe saka masay. Ataony hoe mitari-totozy ny ambiaty satria efa maina ny tanimbary. Toy ny amin'izao fotoana izao mihitsy e! Aa! Sa, saka masay ve tsika izao? Humm, ao anatin'ny saka masay mihitsy tsika izao e! Ny atao hoe saka vely dia ambany toerana sy maina. Manopy maso kely ity Fanjava. Hay ve e! Ka efa ho volam-bita manko tsika izao atsy ho atsy an! Ho avy ny orana mampisara-taona dia hitsiry indray ny ahitra. Tena tsy nahateny intsony ity Fanjava fa mivandravandra mivalo arika fotsiny izy. Ka izao ry Fanjava a! Eny ry dadatoa. Rehefa tsy ho any amin'ny dokotera se an, dia mahereza se misotro ronono sy mihinana voankazo. Mazava? Ireo manko mampody aina haingana an'se. Aiza ve ka tonga aty an-tanàna tsara rivotra indray vao marary ko! Aa! Zay fa lasa aloha fa asaiko manatitra papay sy voasary eo Solo a! Vokatra mantsy izy aoko! Vao nanomezako an'i Laina teo manko! Za tsy nitondra satria hoe hoentina any amin'ny dokotera se de any de maka e! Mandra-pihaona de mirary soa e! Lasa aho! Mandra-pihaona de misaotra nitsidika ry dadatoa a! Tsy matory mihitsy ange Fanjava izany fa mivadibadika fotsiny e. Hum, tena marary mihitsy ilay zalahy io ka. Fa inona ary no tena mahazo azy e? Toa ohatry ny aretin-dolo hafahafa ny fahalalako azy ko. Hum, tokony hiheveran'i dadatoa zavatra hafa mihitsy ka. Hum, tena mavesatra ny masoko fa hidaboka kely aloha ka. Tsy efa hisasaka ve izay ny alina? Fa inona izany e? Ohatray. Mivoha ny varavarana. Mena manjelatra be. Fa izy io? Oay! Toa vehivavy tanora. Fa iza ianao e? Ny tonga ary fanjava a! Saka masay ny tonon-taona zao, miverina a! A! Fa iza hoa ianao? Andao hanaraka ary fanjava a! Ela no niandrasako anao. Tsia, tsy hanaraka anao aho e! Andao handeha e! Mbola hiasina ihany nge ity e! Mbola hasina? I Rasoa mbola tokana ve ianao? Izaho indrindra ity rahavako. Atolory ny tananao entiko. Avelao aho ka. Aza sintominao aho e! Tsy dadabe Ramana misetra ange ahy e! Izy ihany ianao ry Fanjava a! Iray ihany nareo amiko. Andao tsika andeha. Loza marina. Tena sintominy aho. Tsy voatohatra mihitsy izy. Misy hery hafahafa izany. Miainga ho azy fotsiny aho. Naivo a! Naivo! Toa tena tsy mahatafavoaka feo mihitsy aho izany. Lasa any any aho marina. Manidina fotsiny ange izaho izany e. Tazomy mafy amin'ny tanako aho. Rivotra, rivotra. Sempotra aho e. Aza matahotra fa tsy maninona ianao e, za eto anilanao. Fa, fa angaha moa ianao tsy moana e, an? Moa moana aho fony tsika vao niaraka? Misakodina ny taona ry Fanjava a! Andao voleo ny raozintsika, ato amin'ny varavarana avaratra ato tsika no hiditra. Loza! Tonga eto Vohimasina ange izahay izany e! Tonga eto an-drova. Aa, avelao andeha ry Mbolasina, miangavy anao re aho e! Angaha ianao tsy tia handray e! Tafiditra amin'ny vavahady tsika, reo le raozy mena, afindrao eto atsimo eto indray. Andriamanitro, tena ato an-dapa izay. Mirehatra mazava be ny rova. Manonofy ve aho sa tena marina e? Inona ny dikan'izao? Inona izany? Tena tratritsika, misy mpamadika. Aha. Tena tratran'i Dada. Mandehana anao mandositra ry Fanjava a! Haingana! Eto ihany ny lalana. Fa ianao ho aiza e? Ary ataonao inona ireny ravinkazo ongotanao ireny? Mandehana hoa! Oadray! Toa tsakotsakoinao. Arovy ny tenanao ry Fanjava a! Ho fatin'i Dada eo ianao raha tratrany. Veloma mandrakizay izany havako izany. Mbola hasina! Mbola hasina! Tsia! Tena niakarapoka izy marina. Dia nihinjitrinjitra. Inona re no ataoko e? Tena efa akaiky ireo miaramilan'i Ratsimilefitra. Aa, aleo handositra ka! Otry, fa toa toa mangatsiaka be izany. Ah, avy aiza izany rivotra mitsoka izany? Andriamanitra ô, fa fa toa midanadana daholo ny varavarana. Fanjava! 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 Te, tena tsy eo am-pandriana izy. Fanjava! Fanjava! Loza ry Andriamanitra ô! Amin'ny firy izao? Amin'ny roa maraina. Ah, tsy maintsy mandeha midina any amin'i dadatoa aho milaza aminy haingana ka enga anie ka tsy ho tara loatra. Dadatoa! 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 Fa tsy feo an'i Naivo ve izany e? Dadatoa! Voay aloha e! Fa. Dadatoa! Fa misy inona e? Ho avy aho e! Dadatoa, voay e! Naivo, Naivo, fa, fa misy inona se a? Marary indray angaha Fanjava sa ahoana e? Tsy hita izy e, tsy hita. Maninona? Ka tsy ao an-trano aho izy. Ahoana ary izany? Tsy ao am-pandrinany. Ohatray. Za taitra tampoka, ny trano midanadana be daholo sady nisy rivotra mangatsiaka be nitsoka. Ah, ô Naivo a! Andriamanitro ô! Andraso fa afaka. Haingana e! Haka akanjo vetivety dia. Andao mihitsy. Andeha isika mianaka e! Fa aiza izany e? Ato an-tranoko se hoa, ato an-trano se io. Dadatoa, Naivo. Nilaina. Manahoana ianao izay ry Fanjava a? Reraka be aho. Fa maninona ry dadatoa? Fa, fa tena tsy tadidin'i se ve ry Fanjava a? Hum. Ah, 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 oka fa zay vao tadidiko. Hum. Mbola hasina. Ah, fa tena mbola hasina tokoa ve e? Hein? Eny hoa. Mhm. Tonga naka tao an-trano izy. Dia, aa, mba tantarao kely hoe raha tsaroan'i se kosa e. Eny ary e. Toy izao ny zava-niseho ry reto a. Nisy rivotra nitsoka mafy aloha, avy eo dia nivoha azy daholo ny varavarana ary niseho izy. Niakanjo jaky mena lava be dia izay. Ka teo amin'ny vavahadin'ny rova se no hitanay nivalapatra tsy nihatsiaro tena ko. Izany ve ry dadatoa? Eny oa. Dia dia ahoana? Dia hitanareo tao ve ireo Miaramila an-dRatsimilefitra nanenjika ahy. Ka tsy nisy ninininona izany anie teo ry Fanjava e! Aa! Tena marina ve izany ry dadatoa? Ka mihidy be ny vavahadin'ny rovako. Nisy afo nirehitra nazava be nge tao e! Efa hoe tsy nisy an'izany hoa! Io Naivo, anontanio koa Solo io. Maizina sady nangina be Vohimasina e! Andriamanitra ô! Fa nofiko daholo ve izany rehetra izany e? Nofy ve ry Fanjava dia ho tonga teny ambavahadin'ny rova se a! Sa za no efa lasa adala? Humm. Tsy adala izany se fa aza matahotra e! Fa izao no izy. Eny ry dadatoa. Euh, efa fotoana moa rahampitsoko, vavalakarabo misandratr'andro sady andro zoma rahateo. Ho avy ao daholo ny loholona, ny zana-drano sy ny ben'ny tanàna Hangataka tsodrano tamin'ny ota fady teo sy hanao famerenan-kasina eny Androva e! Dia ho tonony koa ny anaran'i Se. Hisy vavaka fanafahana hatao manko amin'izany. Fa, fa ahoana ry dadatoa? Hum, izao no izy ry Fanjava a! Mifamatotra loatra ny andronareo sy dadabe Ramanamisetra ka tsy mety e! Izany no anton'izany rehetra rehetra izany. Manjary miverina foana ny tantara isaky ny zato taona na 50. Oay e, zany ve? Dia tsy maintsy izany izany no atao? Izany no fomba malagasy e! Manana ny hasiny sy ny fombany ny tany. Ka zay zany ko! Eny e, misaotra anareo rehetra. Tsy hitako intsony izay ho tenenina. Hum, izay fa mangala aina tsara aloha se vao miakatra mody any. I Naivo mahazo mandeha raha ohatra ka misy asa vonjena a! Ary hono hoa, le tongotry ny ilaina koa ve mba nanahoana zay? Efa mba nihatsara kely ka. Ireny ange ka misy dikany daholo e! Zany ve fa ahoana? Avy amin-dRasoambola tokana daholo izany e! Saro-piaro tamin'ny fanjava izy. Aa, zay fa lasa aloha hamonjy birao ka. Saro-piaro? Mirotsaka harivariva izany herika izany a! Dia orana mampisara-taona sady ve? Volam-bita? Asa, angamba. Hum. Ndeha hatory fa variana eto amorom-patana eto fotsiny tsika aseko. Sady rahampitso aho dia hiasa mafy ery andafy andrefana ery ko. Hum. Sady nilaza ny hanaraka antsika ange hono Nilaina e. Hum. Tsy mampianatra hono izy rahampitso ka. Hay, tsara kosa izany ka. Misy namana tsika roalahy raha izany ka. Ary nareo izany ange ka manimanitra lava e! Tena, tena manentoento a! Fa se ve adala e? Aiza no ahita ranomanitra? Fa, fa inona izany e? Hum, henoy ange izany manitra be izany e! Oay, eny tokoa marina. Hitan'se izany e? Aa, Andraso e! Fa ho aiza ise e? Aa, ovaiko ny varavarana e! Aa, anka, ok aloha. Fa, fa maninona ry Fanjava a? Henoin'ise ange izany e! Misy feon'olona mitomany. Eny ry aza, ao an-tokotany izany. Ssss! Misy zavatra mikasokasoka ao am-baravarana. Fa, fa inona izany e? Ssss! Zay, zay fa tsy intsony. Lasa angambany ko. Asa? Aza mbola vahana aloha e. Fa angaha se matahotra ry Fanjava a? Aa, rehefa tsy miditra ato an-trano tsy matahotra intsony aho. Aa, aleo rangahy tonga dia ovaiko amin'izay ity a. Otry. Ahoana? Misy zavatra hitan'i se ve ao sa? Raozy mena no hitako ato ko. Fehiny indray miaraka amin'ny fakany. Ahoana tsara? Avia, avia jereo nge io. Oay! Eny tokoa. Raozy mena fito izany a! Fito? Ie, isao nge e! Andraso e! Fito. Oay! Tena fito tokoa ireo. Ino oa? Le fototra raozy fito sisa tazako teo amin'ny tranon'i. Mbola hasina? Ee. Le za le nanofy tonga tany alina iny ange e! Le se hoe noentin-javatra tany hoe? Zany hoe. Zany hoe ireo tapitra nongotan'ireo daholo dia nateriny teto? Nateriny? Fa inona ny antony ry Naivo a? Asa ry Fanjava, mety hoe tiany haverina volena aty indray hoa? Haverina amin'ny taloha? Haverina amin'ny taloha? Fony izy dadabe Ramanamisetra mbola mbola tsy nifankatia izany ve? Ka izay mihitsy no fahalalako azy ry Fanjava a! Niala tanteraka izy e! Izay angamba no vokatr'ilay fangatahan-tsodrano sy tonom-bavaka nataon'i dadatoa. Nifaranan'i Mbola Hasina tanteraka izany ny fifandraisanareo? Izany ve ry se? Hum, ary mino aho fa izay no nampitomany azy teo. Nanao veloma farany izy saingy Tsy niditra intsony izy ary tsy afaka niteny intsony izy satria efa moana. Odry, ary toa mitanondrika ise? Nga se malahelo ndraika? Humm. Ny tantaran'i dadabe sy Mbola Hasina no mampalahelo ahy ry se a. Eny e, zay aloha e. Betsaka ange ny tantaram-pitiavana sarahan'ny saranga tsy mitovy e. Ny fombafomba sy sedra samihafa. Ny sasany aza miafara amin'ny fahafatesana ohatr'izao indraindray. Moa va tsy Rabenimo sy Ravolanta? Humm. Andao atoa ry se a. Ka andao ary e. Ein, ka nanahoana ny fankalazana ny Alahamady be tao ry Dadatoa Randriana? Tena nahafinaritra. Zany an? Nisy hira gasy tao a. Ary nareo ange tô tsy mba hitako tany tokoa e. Ka zahay telo dahy tany an-tsaha tany andrefana tany ko. Hay ve? E, de vahoaka fotsiny zany tao? Tahaky ny inona ry Naivo a? Omby iray anie no novonoina tao e! Nofon-kena mitam-pihavanana moa e! Ary voky hena ange zany ry dadatoa e! Ie! Ary araiso ity fanjava e! Ah, manondraka voninkazo ao andrefanao izy ka. An? Voninkazo? Ie, le raozy mena e! Aiza? Andraso e! Oadray, hay ve ato se e? Oay, manao ahoana dadatoa? Salama tsara ka! Ary toa tena maniry mandrobona be nge reto raozy reto zany e! Maniry be tsy azo afindrafindra tsony ireo e! Ary tena nahatsikaritra marina aho teny Androva fa tsy nisy voninkazo maniry intsony eo amin'ny tranon-dRasoambola tokana an! Nadiodio ilay zaridaina tao! Ka sao dia mba nateriny aty io ko! Ah, tena marina e! Izao tena miverina ohatry ny tamin'ny andron'i dadabe mihitsy ity ny tanànako! Marina tsy tena mahatsiaro azy indray aho izany ko! Ho amboariko sy hitariko ity trano ity ry dadatoa. Tena tsara izany mifandrava. Ataovy izay mahasoa e! Za moa mitso-drano foana ho ahy e! Misaotra re ry dadatoa. Ohatry. Ary hoe sy mianjaika be io ka a! Andeha hivavaka ary sia. Alahady ange androany e. Ay tokoa moa, eny Manandaza? Hum. Zay sy ny ilainako. Efa miandry ahy any an-tranony izy izao ko. Hum. Hay ve ka nisy an'izany e! Dia efa miandry ny andro malaza zany zay ko. Inona moa? Ah! Mbola tsy any mihitsy izao ny resaka. Fa ahoana indray ry Fanjava a? Angaha raha vao hoe miara-mivavaka dia tonga dia fanambadiana? Asako! Hum. Nanonofy an'i Neny fotsiny aho alina e. Hum. Asainy mandeha mivavaka any am-piangonana aho. Hay, tsara ange izany e! Ah, lasa aloha ry se a! Eny ary e! Dia mba mivavaha koa ho anay re e! Ka tsy haiko ange izay manakana an'i se tsy handeha e! Ah, aleo amin'ny manaraka e! Mazotoa ry se e! Nifarana teo. Lolomona, andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Faly. Rakoto. Sinèse. Fetra Sarobidy. Ary Tahiana Nantenaina. Miaraka amin'i Salohy. Anjariliva. Ary Ny Ravo. Roland Ramanantsoa no nindray feo. Anjariliva no nanatontosa.